Hetraketraka. Fizarana voalohany. Nosoratan'i RAC na Arimalala Claudia. Holalaovin'i Ramose Dadanta, Haja Randria, miaraka amin'i Prisca Rakotoarimanana sy Volatiana Andriniaina. Nandray feo, Nomentsoa. Mpanatontosa, Mihaja Randria. Vonjeo! Vonjeo le olona! Shh! Mangina fa tsy haninona an-dry nge za e! Mangina! Vonjeo ahy e! Tena tsy maintsy tapenako amin'ity scotch ity vavan-dry zany. Miala tsiny ah. Vonjeo! Zay. Aza matahotra fa tsy haninona an-dry hoa za. Zay. Manome toky ahy ve ndry fa tsy hikikika be tsony ary e! Ao fa hisoroko ity scotch ity. Sady hiresaka amin-dry mihitsy ange no tena nangalako an-dry aty e! Tsy hoe haninona an-dry akory. Ay, mahazo matoky aho a! Ay, ao ary, ao fa ho esoriko ity. Ao, izay. Azafady akia ry fifaliana kelin'i Dada a! Hono a! Dada? Eny akia, zanako ndry. Izay ange no nahatonga ahy niteny hoe tsy haninona ndry izany aho e. Raha marina izany an, maninona no nalainao an-keriny ohatran'izao aho ka? Eny e, tsy mety ange izao ataoko izao saingy izao no vahaolana hitako satria tsy avelan'i maman-dry hihaona sy hiresaka amin-dry mihitsy izaho e. Ka misy antony izy matoa tsy mamela anao manao an'izany ko. Hum, tena misy antony mihitsy ka. Satria tsy tiany ho fantatry ndry ny marina. Marina? Hum. Marina inona? Ka ny marina momba antsika mianaka re a. Efa nilaza ny momba anà tamin-dry ve izy? An? Efa nolazainy tamiko ihany fa rehefa lehibe be hono aho vao tena resahiny tsara sy tantarainy tsara. Hay, dia ahoana hozy izy ka? Inona no tantarainy an-dry? Aa! Ianao aza olona tsy fantatro akory ko! Ah, hay tokoa moa mbola tsy vita tsara ny présentation antsika. Andraso ary e. Izao ah, tsy resy akia ny anarako ah. Za no dadan-dry. I Armine ny anaran'ny maman-dry ary Fifaliana Nomenjanahary ny anaran-dry feno. Dia 10 taona ndry izao. Fa taiza no. Fa mbola tsy mino ihany ve ndry e? 6 desambra 2012 ndry niteraka. Sa tsy marina izany? An? Ndry koa ve tsy mahita hoe misy itovizana izany ny endrikitsika? Jereo nge e! Hum! Tsy mitovy aminao izany aho fa ohatran'i Neny. Hum! Aleo fa rehefa elaela ato dia. Hum! Aleo fa rehefa elaela ato ve tsika tsy ho hitan-dry eo ihany e? Oay, fa nga ianao mieritreritra hitazona anah aty foana ela be ka? Aza manahy akia ndry a! Rehefa voalazako amin-dry ny marina rehetra sady manaraka an'izay lazaiko tsara ihany koa ny neny-dry a, dia alefako mandeha amin'izay ndry. Oay! Aa, velao hody any amin'ny neninay aho ka! Aza mitomany ohatran'io moa akia fa tsy zakan'i dada a! Ao fa tsy haninona ndry nge hoa za e! Andraso, aty an, aty misy chocolat. Sa inona no tian-dry hohanina? Aza manahy fa efa nanomana vola be hampiantana an-dry dada e. Sady hanonerako ny tsy vitako tamin-dry hatramin'izay. Aiza ilay chocolat hohanina an? Andraso fa antsointsika mamanareo. Zay. Allô? Iza ao azafady? Ah, Made Armine io? Tsy resy? Ie, izy indrindra ity ka. Ah, aty amiko ny zanatsika e. Ah! Zanatsika, zanatsika, avereno ny zanako! Calme ihany aloha Made Armine a! Fifaliana! Maheno an'i Neny ve ndry? Neny a! Neny ô! Vonjeo aho Neny a! Ao aloha ndry ry fifaliana a! Zao Madiarmine a! Aza manahy ianao fa tsy ataoko n'inon'inona ny zanatsika. Raha tianao hiverina any aminao izy dia manomàna vola 10 tapitrisa ariary ianao. 2 andro no omeko anao a! Afaka 2 andro aho mamerina miantso anao amin'ny anateranao ny vola sy angalanao ny zanatsika. Tandremo mampilaza mpitandro ny filaminana fa tsy hahita ny fifaliana intsony ianao a! Hoentiko lavitra be miaraka amiko izy dia tsy ho hitanao intsony. Tandremo fa tsy misangy aho zay a! Tapitra. Allô? Tsy resy! Fifaliana! Ny zanako! Tsy resy, tsy vanona ianao! Zay aky zanak'i dada. Ary aza mitomany intsony moa e! Ao, sotroy aloha ty rano ty. Avereno any amin'ny namanay aho. Eny hoa fa ho averiko any ndry rehefa vita ny resatsika e. Fa resaka inona ihany e? Fa ndry ve tsy te hahalala ny tantarantsika telo mianaka e? A? Efa haiko ny nataonao. Narianao izay mianaka. Tena dada tsy vanona ianao. Efa haiko fa tsy maintsy hanaratsy ihany ry ndry e. Ka raha tsy nanao ratsy ary ianao dia maninona izao vao hitako tao anatin'izay 10 taona izay. Eny e, tsy omeko tsiny nge ndry e. Ary izany indrindra ny antony niresahako amindry. Hitantarako ny tantara tena marina momba antsika. Avy eo ndry a, averiko any amin'iny fa aza manahy. Zany zanak'i dada? Miala anao ka. Aza ilikilika ohatran'io moa ki dada. Vao kely izao ve ndry dia efa ampianariny ny toetra ratsy ohatr'izany sady? Ha? Manino ianao fa tsy misy idirany neniko izany. Sady izao ianao olona tsy fantatra akory. Ao ary fampahafantariko andry e. Vonona ndry ianao na amin'izay. Manaiky matoa tsy miteny izany. Ka zao ary. Mpaka ty tsy nisy toy izany izay sy ny mamandria fahiny. I Armine. Madi Armine moa izany ny faneniko azy taloha e. Tena tiako iny mamandria iny a. Eny e, izy koa tsapako hoe tena tia ahy saingy mahantra ny rain-dry e. Tsy an'asa tamin'izany dia tsy nanam-bola ka tsy naharaka ny sitrapon'ny renin-dry intsony. Somary be rendrarendra izay iny mamandria iny fahiny. Izao mba efa lefilefy angamba. Tsy haiko. Rehefa izany dia nanomboka nanilikilika sy nanambany ahy amin'izay izy. Toetrany mihitsy ilay nataon-dry tamiko teo. Dia izay no nahatonga ny teny hoe nampianariny an-dry sady nga? Efa bevoka an-dry izy kanefa kivy hoe za mahantra kely ity ve hono no rain-janany sady aiza hono ny hamelomako zaza fa za azy tsy miasa. Za efa nandresy lahatra azy hoe efa mitady asa aho ary tsy avelako hijaly izany nareo mianaka. Tsy nanaiky nefa izy fa hanala an-dry ihany ny masaka tao an-dohany ary avy eo ny hisaraka amiko. Nitereny aho hitady vola hanalana an-dry tamin'izany fotoana izany. Ii, tsy marina izany. Mangina aloha ndry dia henoy tsara ny fitantarako e. Tsy mino ndry satria tsotra be ny paozin'i neny ndry. Ee, tena joko tsoriaka raha i Madi Armine. Na za koa aza anie mba voafitaka e. Eny e, voafitaky ny hatsaram-bika sy ny hatsaran-tarehiny moa izany. Ary izay fatsorany izay aza no tena nanintona taminy saingy nony niaraka taminy aho, hay tsy izany akory ny toetrany. Saingy tiako loatra izy ka niezaka nandefitra aho e. Sao hisotro rano kely aloha ndry ianareo e. Hay, tohizako ihany izany ny fitantarako rehefa tsy hiteny ndry. Fa raha misy fanontaniana anefa dia aza manahy ndry fa tonga dia anontanio. Hum, aleo za misotro rano kely aloha mba tsy ho maina be ny tendako. Vetivety ah. Zay akia. Nentiko aty mihitsy ity tavoahangy ity amin'izay raha te hisotro rano ndry dia amin'ity fotsiny. Ary mba valio moa akia dada a! Mbola mihaino ahy ve ndry e? A? Mino anao aho e! Ahe, misaotra akia. Ka zao ary e. Fa rehefa tsy nanaiky nanome vola azy hanalana an-dry tao an-kibony aho dia niaraka tamin'olon-kafa izy. Eny e, tsy haiko raha efa niaraka efa ela aloha ry zareo na ny vao haingana. Mpanakarena io lehilahy io mazava ho azy. Tsito ny anarany. Tsito? Ee, Tsito. Ary toa taitra be ndry. Efa nahaino an'izany anarana izany nga ndry ka? Aa, tohizo ny tantaranao ka. Ka zao ary e. Niaraka tamin'i Tsito izy hoa, dia nilaozany aho mazava ho azy. Dia saika nalany ihany ry fa tsy afaka satria nisy fotoana izy niditra hopitaly fa narary mafy saika afa-jaza hono. Nalaza be teo an-tanàna manko. Niady be izy sy Tsito tamin'izany ary dia nisaraka moa ry zareo niafarany. Dia ahoana? Tsy mba niverina nipitrapitra taty amiko ny renin-dry fa mbola niseho nilay ihany. Noho ny fitiavako an-dry nefa dia niafy aho e. Tsy niverina niaraka izay fa nikarakara anareo mianaka aho. Rehefa teraka anefa ndry dia tsy mba navelany hijery an-dry mihitsy aho. Nefa izy dia saro-piterahana ary raha nisy kely aza dia nety maty mihitsy ny iray taminareo na niara-maty mihitsy aza. Indrisy tsy navelany hijery na hikasika an-dry akory aho, na dia nataoko aza izay fomba rehetra afaka nataoko. Ny niafarany moa nandositra lavitra mihitsy izy e! Nentiny lavitra an-dry ka tsy navelany hihaona intsony tsika mianaka. Fa maninona ianao tsy navelany hijery anà kanefa navelany hikarakara anay tamin'izy mbola tsy teraka? Ila tsy mahita fotsiny akia. Satria nila fikarakarana nareo mianaka dia tsy maintsy mody nanaiky ny fanampiako izy. Saingy rehefa avotra soamatsara nareo mianaka dia izany no nanaovany ahy. Nampitondra mangidy azy hono aho satria raha nanome vola hanalana an-dry izy efa hatramin'ny voalohany dia tsy ho toy iny. Fa izao hono izy voatery hitaiza zaza amin'io zaza tsy niriny sy ny sisa e. Ka raha tsy nirihy maninona aho mbola niteny moa tsy nomeny anao ohatra na nomeny ny zaza kamboty. Zaza marina ndry ka tsy mahatakatra ny hevi-petsiny ndry ndry e! Efa saika nariany tokoa ndry, saingy matsilo saina loatra izy ka ndry no nataony fitaovana ahazoana harena. Tsy maintsy hihatra anareo mianaka manko ny olona, fa raha tsy misy an-dry dia taraiky izy. Noho izany. Notezainy ihany ndry ary noho ndry anie no nahazoany an'ireo fananana be ireo e! Angaha tsy nolazainy an-dry izany? Sa mbola maty kambo izy ka nilaza indray hoe fa aiza no nahazoany an'ireo? Mbola kely loatra ndry fifaliana nefa tsy maninona fa mila mahafantatra ny marina ndry. Mba fantatry ndry moa hoe avy aiza ireo harem-be ireo? Nisy vazaha iray izay mpanao soa tao an-tanàna. Mpanakarena be io vazaha io. Nisarizoro tamin'io izy ary ndry hoa no nataony fitaovana handangolangoana an'ilay vazaha. Nalaza be hoe nivaro-tena tamin'io vazaha io mihitsy ary izy dia izay no nahazoany vola, fiara. Amin'izao moa efa niverina nody any ivelany any ilay vazaha e. Ahoana moa no nahalalanao an'izany rehetrarehetra izany kanefa ianao rahateo nilaza hoe nentiny nandositra? Marina akia izany e. Na dia nandositra aza ny renindry dia Niezaka nitady anareo foana aho satria tiako ndry. Fa tsy nijanona nanara-maso ny momba anareo mianaka aho. Dia izay no nahitako an-dry. Ary lazaiko amin-dry fa efa nomaniko efa ela izao fihaonantsika sy ndry androany izao. Poaka, efa kanakera mihitsy ve? Naninona raha niresaka moramora tamin'i Neny ihany? Fa tsy mbola mahalala ny maha dia Hermine marina ndry a! Ny azy rehefa zay dia zay. Fantatro fa tsy hamela ahy hijery an-dry na oviana na oviana izany mihitsy izy. Eny e, tamin'irey 3 taona angamba niresaka taminy aho mba hijery an-dry saingy nolaviny izany. Fa tsy havelany hihaona amiko sy hahafantatra ahy mandrakizay hono ry. Na izany aza e! Mba adinonao fa tsy maintsy higadra anie ianao amin'izao fakana angalana kely anà izao e! Tsy maninona izany anaka a! Tsy mampaninona ahy izany satria efa mba nisy fotoana niresahako kely tamin-janako sy nilazako ny tato am-poko. Mba fantatry ndry moa ny hasambarako amin'izao a! Tena sambatra aho fa eto anilan'ny zanako, miresaka amin'ny zanako. Tiako anie ndry zanako e! Ampy ahy izao fotoana izao kia. Sady inona intsony moa ny antenaiko e? Ndry ny fahasambarako kanefa tsy avela hifandray amiko ka inona intsony koa moa ny amiko na higadra any ary aho. Ampy ahy izao fotoana hiresahantsika mianaka izao na dia kely ary. Oh, aza mitomany ohatran'io moa e! Azafady anaka, ranomasom-pifaliana ny ahy. Oay, tena manganohano koa izy marina. Fihiniko izany zanako izany. Dia ahoana izany izao no ataonao? Raha mba tsara fanahy izao ny neninao dia mba tsy hiantso polisy izy dia milamina tsika mianaka. Saingy kely ny finoako e! Fetsy be anie iny renry iny e! Fa bon, tsy maninona izany fa izay mitranga eo dia atrehana e! Zavatra iray monja sisa ny angatahako aminao anaka. Inona izany? Afaka ny hiantso ahy hoe dada ve ianao? Eny e! Na dia indray mandeha monja aza. Izay sisa dia feno ny fifaliako zanako a. Eny e, tsy manery anao ange aho e. Aoka izao raha tsy mety aminao. Efa ampy ahy izao fitsiky kelinao amiko izao. Sady mitsiky ve dada no mitomany fa toa milatsaka ny ranomason'i dada e. Andray, izany hafaliako akia ry zanako. Ay, dadako o! Avia ary fihiniko indray ndry e! Sambatra zanako a! Misaotra a! Misaotra fa faly be dada. Ii, tsy misy fisaorana izany dada a! Na izany aza mila miresaka moramora amin'ny neny tsika an! Hafa ihany anie izany hoe eo anilan'ny ray aman-dreny izany e! Marina izany anaka saingy averiko ihany hoe kely ny finoako ny amin'ny reninao e! Ary tena matsilo saina kely ianao an! Sady matotra kely mihitsy. Ohatran'i Neny ihany aho ka! Matotra be nge iny Neny iny e! Sady matsilo saina be! Hum. Oay! Marika ny endriny an! Eny e! Tsy laviko aloha fa tena izany mihitsy izy e! Nanahaka azy mihitsy ianao tamin'iny. Ary tiako anie izany e! Dada! Noana a! Ay, andraso, andraso fa misy lasopy ao dia anamboarako ndry. Sa tsy tia lasopy ndry? Hum, tsy dia tia an'ireny aho fa saingy lazay moa misy ao dia atao ahoana fa tsy maninona ko, zao ange noana e! Aa, aleo fa hijereko zavatra hafa any ivelany any ndry fa tsy maninona ka. Za koa tsy mahay mahandro vary sy laoka ko. Aa ok zao ry dada fa tsy maninona. Humm inona no vidianao an-dry ary e? Sa hijerevako vary sy laoka any amin'ny restaurant any ndry? Inona ny laoka tian-dry izao? Lelan'omby sy pitipois? Oay! Ahoana no ahalalan'i dada an'izany? Zanako ange ndry ry fifaliana e! Zany no laoka tena tiako. Dia mba nitsatoka fotsiny aho hoe sao mba tian-dry koa. Hay tena marina kay! May dada e! Ie, fa aza mitady an'izany fa izay hitanao azo hohanina any dia entina e! Ae, sandwich ary sa gateau e? Non, hay efa hoe izay entin'i dada hoa dia tiako daholo! Ae, lasa vetivety ary aho aloha a! Aza manandry fa tsy ela aho dia miverina. Izany zanako a! Eny dada a! Oay, ary adinon'i Dada ny telefaonina an'ilay afo niantsoany teo iny an! Andraso hoe tazaniko avy eto ny varavarankely eto izy teo o! Oadray! Mihidy be koa ity varavarankely ity kanefa zara raha misy lavaka afaka hijerevana ko! Andraso ihany hoy ezahako tsikilovina kely eto. Oh, iny lasa iny izy. Aa, aleo araraotiko amin'izao hetsiko an'i Neny haingana angaha. Enga anie ka ho elaela izy any ko. Tahaka izany ihany no ataoko nijery vary sy laoka dia mba ela be mahitsiny. Eny e, tsy maninona fa efa antsoina haingana angaha. Soa ihany fa haiko tsianjery ny numéro-ko. Oh, hay efa ato ary kaiky an ko. Mbola io ilay nantsoiny teo. Ah, aleo antsoiny amin'izay. Tsy resy ah! Mbola tsy. Eny! Fifa! Ny zanako! Aiza tsy resy? Tsy manino ianao? Tsy maninona anefa dadako ve ianao inona lahy? Fifa! Henoy aloha izany ihany fa sao tonga ihany dada. Fa dada ahoana ry Fifa? Henoy aho aho fa nino koa o! Mihaino anao ary aho. Izao neny a! Avelao dada fa aza miantso polisy izany. Alefa resahako izy dia averiny aminao aho. Ka zany efa avy tany amin'ny polisy mihitsy izao io e! Neny koa izany e! Neny koa izany ahoana fa ianao ve misy maka an-keriny dia ahoana ny hipetraka fotsiny amin'izao e! Ka efa hainao kosa ve hoe raiko ihany no maka anah aty dia mbola hiantso polisy ihany ianao sa tsy. Tsy hainao ny zava-doza mety ho vitan'iny lehilahy antsoinao hoe dada iny. Lazao amiko aza ny ratsy dadako izany izy e! Fifa! Malaky ianao e! Dadako izy sa tsia? Fa aiza aloha izy izao e? Avelany hiantso ahy ve izany ianao? Valio fotsiny ny fanontaniako e! Dadako izy sa tsy dadako? Fifa, aleo rehefa mihaona isika miresaka tsara fa tsy izany aloha izao no mahamaika. Ny fanavotana anao no tokony ho atao. Tsia Neny a! Maika izany. Ary rehefa tsy hilaza amiko marina ianao dia izaho mihitsy no nanery an'i Dada hitondra anà handeha lavitra be. Andray ry Fifa, fa nahoana loatra akia? Ka valio fotsiny ahy e! Izy ve ny dadako sa tsy izy? Eny e, izy ny rainao, fa. Hay, izay ihany no ilaiko fantatra ka! Hiresaka aminy aho dia hody rahampitso maraina. Asaiko manana fotoana aminao izy an! Izay vao rahampitso Neny a! Bye bye! Dada! Ary toa taitra be ndry? Dada ary toa vetivety kely dia miverina ko. Hum, ka zavatra nandeha moto ange aho e. Eny e! Fa tsy lavitra be ve vao misy tsena aty? Hum, ee, lavidavitra kely ihany saingy nandeha mafimafy aho e. Noana mantsy ndriko. Dia raha accident amin'izany dia ahoana? Dia mba maty ho an'ny zanako aho izany ko. Ii, dady ity koa be vazivazy. Ah, fa ty aloha e. An. Ah, ty ny sakafon-dry. Mofo sy fromage iny dia afaka ho an-dry dia misy ranom-boankazo koa. Épicerie no hitako tany mantsy. Ah, tian-dry ve ireo? Misy chips koa ao anatiny ao. Ooh aiza nisy e! Dada koa dia misahirana ka! Tiako ireo ka! Tena tiako be mihitsiny azany ko! Misahirana ho an'ny zanako ako! Mazotoa ndry! Ao! Nga dada tsy hihinana? Andry daholo ireo fa nenah le lasopy eo no ndeha hohaniko ka! Eto aty ary dia miara-mihinana e! Hay! Ndraso ary fa alaiko e! Tena neveriny fa tsy henoko angamba ny antsony nataony teo. Mahamahana be izy. Mampime mihitsy ka. Sady mahay mampiresaka ery hanodinana resaka. Tena zanako marina ity. Ahoana akia? Mpiodina ao aza aho e! Ah, fa ahoana akia? Tamin'ilay nantso teo dia. Ndry. Ary tena sincère kely ilay zanako marina. Dia any aho an. Dia naninona? Dia niantso an'i Neny aho satria adinonao teo ilay telefaonina. Izany? Ie. Dia ahoana hozy izy tamin-dry ka? Tsy bedin'i Dada a! Nahoana ary ndry no bediko e? Ndry koa izany. Dada anie ity e! Ka lazaiko izy hoe hiresaka aminao aho fa aza miantso polisy. Izany ve? Ie. Dia ahoana hozy izy ka? Ka izy aza hono e. Efa niantso polisy? Oka io Dada. Oay, azafady kia. Hitan-dry izany? Fantatro tsara ny maha Diarmine aho an. Ka efa nilazako izy hoe ho resahako ianao dia mody aho rahampitso maraina. Aa? Aza manahy Dada fa za ny hiala an'i Dada ka. Raha sanatria misy polisy aza dia tsy avelako ho entiny any izany Dada. Hiaro ahy ndry? Ie. Tsy ho any amin'i Neny aho raha vao mitondra polisy izy na managaja an'i Dada. Aza matahotra Dada an. Aa. Lazainy fa mampirisika anao indray aho amin'izany ka. Vao maika hahita loza amin'izany. Tsy misy an'izany ry Dada a! Zao e! Tsy maninona fa rahampitso maraina ry mody izany. Dia izay mitranga eo dia mitranga fa aza miaro an'izany ry. Sao dia vao maika hampisy olana eo ka tsy tiako ka. Aleo fa na higadra aza tsy maninona akia. Misaotra Dada a! Aza manahy fa na inona na inona mitranga dia ho eo foana aho an Dada, zany an! Hum, misaotra anaka. Zany dia efa mahasambatra ahy ange akia. Efa ela no naniriako hahita sy hiresaka aminao ry Dada a! Saingy tsy navelan'i Neny aho araka ilay teninao. Izao miandry izao foana ny azy rehefa mba manontany aho. Ka matahotra izy hilaza aminao ny marina ko. Tsy hitany izay holazaina aminao sao hankahala azy ianao dia matahotra izy. Tia tena izy raha izany tokoa no ao an-tsainiko. Reniko anie izy e! Tiako foana. Ka inona fotsiny ary hozy izy ndry no tsy hilazany an'izany e? Eny e! Mafy koa anie izany hoe hitantara ny resaka rehetra taloha izany e! Tsy mora anie milaza an'io marina io ry Fifaliana e! Tena sarotra. Ka nahoana ny anao indray no mahavita nilaza ny marina tamiko arany e? Mazava be akia izany a! Satria fahadisoany no tsy nampihaona antsika mianaka intsony. Ataovy eo amin-dry nge ny toerana e! Sarotra be izany. Eny e! Fa na izany aza. Ka ndry ihany no teo no niteny hoe renin-dry foana iny ko! Dia anjaran-dry izany ny mandinika. Aa, marary be ny lohako izany ry Dada ka! Izany ve? Ie. Ka mandehana ary aloha mitsotsotra kely etsy ambony canapé etsy ndry e! Za ndeha hijery fanafody ho an-dry aloha. Vetivety fotsiny an! Eny ary e! Ka marary aho Dada a! Tena mamay be mihitsy ndriko, ndry ko. Marary be aloha. Le lamba lena nataoko teto amin'ny lohan-dry ary ity. Jereo fa maina sahady. Dada a! Ahoana akia zanako a? Eto any amin'ny dokotera a! Ka ny andro nge akia efa alina be e! Mba eto any amin'ny hopitaly moa ana dokotera izay akaiky aty dada fa marary a! Shh, calme aloha zanako a! Ao fa hoentiko ndry e! Ao, mitsangana moramora ary dia andao handeha tsika e! Antsoy Neny ry Dada a! Andao re fa rehefa tonga any tsika dia miantso azy a! Zany a! Eny ary e! Andao ary! Ao, ao bataiko ndry dia lasa tsika. Opa! Fif, ny zanako! Aza manahy f'efa eto Neny. Neny? Ary aiza Dada? Aza mihetsika be aloha ndry e! Hisotro rano ianao? Aa Neny a! Te hahita an'i Dada fotsiny aho. Aiza izy? Tsy ao akia izy a! Fa aiza izy? Nokatsaina aho. Tsy. Ratsy saina ianao ry Neny a! Aza mitomany toy io aloha ndry e! Dada no ilaiko fa tsy ianao. Ka izy anie e. Raha tena tia anay ianao ry Neny dia avoahy izy fa aza gadraina. Fifa. Tena izay izany tianao? Ie. Eny ary e. Aleo efa mankany aho rahampitso maraina dia avoakako ary izy. Hiaraka aminao aho an! Tsia ry Fifa a! Ianao aza ity tena mbola tsy salama ka tsy avelan'ny dokotera mitsangana mihitsy ko! Efa 2 andro ne ianao izao no tsy nahatsiaro tena e! Za velona e! Ie. Aza manahy ianao fa tsy handainga aminao izany aho. Rehefa velona soamantsara sy tafaverina eto anilako ianao dia izay no zava-dehibe. Ka eto aty ary izy rehefa avy avoakanao aho e! Maninona? Eto mijery anah aty hoa dada rehefa avy any. Amin'izay koa aho tena sûr hoe navoakanao izy. Ianao anie ka tsy any amin'ny hopitaly intsony f'efa aty an-trano e! Dia maninona? Ka, ka tsy tiako hahita ny tranontsika izy tsinona ko. Fa maninona? Viva a! Mbola tsy. Efa haiko daholo ry Neny a! Raha tena tia anah ianao an, dia tanteraho ny teniko. Raha tsy izany izaho tsy hiresaka aminao intsony. Viva a! Fa nomeny inona tany aza ianao ity e? Tsy nanome n'inon'inona anah izany izy Neny a! Avy aty amiko manokana izany. Impiry moa ary Neny no mba mangataka ny marina taminao dia nodikodinanao ohatran'izany foana ilay izy a! Fifa a! Mbola vao firy taona ve ianao dia holazaiko anao izany e? Merci. Jereo anie ity mahazo anao e! Tsy haiko izay notantarainy taminao tany fa dia izao, tsy zakan'ny sainao ilay izy ka namparary anao ohatran'io. Eny e! Zakan'ny saiko tokoa ry Neny raha izany a! Saingy aleoko izany toy izay tsy mahafantatra ny marina teny foana. Ny fitiavako anao no tsy itenenako an'izany ry Fifa a! Tsy haiko izay notantarainy tsy resy anao fa torana hono ianao hoy ny dokotera satria nisy zavatra tsy zakanao dia tsy hainao koa ny gérer stress sy ny émotion anao. Hitanao? Tamin'ny ianao mbola tao am-bohoka dia nisy fotoana aho tena narary mafy. Natahotra be loatra aho tamin'izany, hany ka nisy fiantraikany taminao ilay izy. Dia mitandrina be aho mba tsy hisian'izao zavatra izao kanefa indrisy moa. Fa bon, isaorana an'Andriamanitra aloha fa tsy naninona ndry e. Fa inona no nahazo anao tamin'izany ry Neny? Tamin'izaho tany am-bohoka izany? Fa naninona aho? Izao fifaliana a! Rehefa tena salama tsara ndry an, dia miresaka tsika mianaka. Izany? Zay indray Neny. Aza manahy fa tantaraiko anao izany e! Ataovy tsara aloha izay hahasalama tsara an-dry. Azo? Chii! Avia, avia bisous zanak'i Neny. Dia aza manao an'io moa e! Mamoaka an'i Dada ianao rahampitso maraina dia entinao aty izy an! Eny akia. Sa eo imason'i Dada no hitantaranao anah ny marina tokoa e! Amin'izay mba samy eo nareo. Aza miadaladala ry fifaliana a! Raha tena hendry ianao dia arao ny tenin'i Neny. Rehefa salama tsara hoa ianao vao mitantara anao an'izany aho. Azo? Fa inona mihitsy ary no nafeninao amiko e? An? Aza masosotra ry Fifa a! Ary matoria amin'izay aloha maka aina ka! Zay fa ndeha hikarakara aloha. Mandroso ianao. Misaotra Made Armine. Mipetrapetraha. Eo fa hiantso an'i Fifaliana vetivety aho aloha. Ok. Fifa ô! Fifa a! Hay tonga Neny! Ie, tonga akia a! Efa ao izany Dada a! Ie, efa ao ambany ao izy. Andao raha hijery anazy ndry e! Ndao ary e! Oay! Dad! Zanako! Tsy maninona ianao? Salama tsara? Ie, efa tsy maninona aho Dada. Ay. Ianao manahoana? Aa, tsy maninona ka. Sady misaotra betsaka ndry fa tafavoaka soamantsara a. Tsy misy isaorana dada a. Dia ho aiza izany dada izao? Andeha hody aho zoko. Fa aiza dada no mody? Ohatray, any Mahanoro akia izao mipetraka dia andeha hiverina any aloha. Dia tsy ho hitako intsony izany dada? Ao re fa mijanona eto aho aloha mandritry ny iray volana e. Dia afaka mba mihaona amin'izay tsika raha izay no tian-dry. Dia aorian'izay aho vao mody. Saingy afaka mifamangy foana anie tsika na izany aza e. Hoe! Mety izany ry dada a! Hay! Izay aloha fa andeha aho e. Efa hitako ity ny trano dia mamangy an-dry matetika amin'izay aho. Izany an? Ok dada ô! Fa andeha sahady ve izany dada? Hum, mbola misy zavatra tsy maintsy ataoko kia. Zarako aho raha tsy voatazona tany amin'ny polisy tany ako. Hay! Eny ary e! Tongava matetika dada izany ko! Eny hoa. Ok kia, bisous zanako. Bisous dada! Mandehana amin'izay miverina ary amin'ny efitrano ry Ari Fifaliana a! Tsy marary ny lohanao izao? Tsy maninona ary Neny a! Hey! Andao ateriko eny amin'ny vavahady ianao ry Tsiresy raha handeha. Eny, fa mba misy resaka tiako atao aminao aloha ry Mady Hermine alohan'ny handehanako a! Hey! Ho eto ary ny resakao fa mino anao aho e! Misaotra anao aloha namoaka tany e! Na dia tsy tamin'ny fonao aza fa noho ny fifakeliko. Dia mbola izany ihany ve izany ny teninao ry Tsiresy? Ka hita fa marina izany ko! Raha ny sitraponao ve tsy naletika eo tany aho e! Fa soa ihany fa nisy anjanako aloha e. Tapitra ve ny teninao fa maika ary aho e! Tsy te hiady hevitra aminao eto aho. Ataovy ampy anao fotsiny ny namoahako anao tany, na tamin'ny foko izany na tsia. Hay, ka aleo ary aho handeha raha izay e. Ka andao ary e! Zay fa veloma ianao Mady Armine. Efa impiry moa niteny taminao fa tsy tiako izany ka mbola ataonao foana? Nataoko ihany ny tsy hiteny. Fa mbola tsy miova mihitsy ianao ity a! Ary ny toetranao ka? Dia tena tsy tia intsony tokoa izany ianao? Hum? Izany ry Armine malalako? Malalako malalako. Mandehana any fa tsy. Dia mbola tsy miova mihitsy ianao amin'ity manilikilika an'ala avy ity? Izao toetranao izao mihitsy no tsy nitiavako anao. Ary mbola tsy itiavako anao kanefa ianao mbola tohizanao ihany. Ny toetrako maninona e? Ianao aza ity mbola miavonavona ohatry ny taloha ihany ko. Mandehana any ianao fa mahatsiravina e! Mpanakorontana fiainan'olona fotsiny. Hum, nanantena hilamina be nga hono Madin Armine ka. Ary tsy ilaina mandalondalo aty matetika izany an! Rehefa miantso anao ihany fifaliana izay ianao vao maka aty. Miteny aho izay an! Raha ny sitrapoko aza tsy avelako maka aty mihitsy ianao. Nahoana ny feranao tsy hihaona amin'ny zanako ka? Zanako aho zanako. Izao fotsiny no tsarovy ry Madiarmine a! Na ho entinao mandositra aiza na ho entinao mandositra aiza io zanako io dia tsy maintsy hitako foana. Mazava aminao izany? Lehilahy tsy vanona. Iza no tena tsy vanona amintsika e? A? Lasa ianao mandeha any fa sao dia hetsoko polisy eo indray a! Antsoy indray ny polisinao fa za nga matahotra e! Chut! Mivoaha ny vavahadiko fotsiny dia lasa mandeha any e! E e e e e! Avelao aho fa aza atositosika ohatran'io a! Hum! Ka mandehana any hoa! Chut! Ao fa hiala koa aho e! Fa mbola hifankahita tsika Madiarmine a! Mandehana any ry tsy resy tsy vanona ratsy toetra ity a! I Armine? Lina? Bonjour ndry! Ary fa inona ity atao ndry? Mandroso aloha ndry e! Andao mihitsy hiditra fa mijerijery be daholo ilay olona ety ivelany ka! Dia hidio haingana io vavahady io. Andray! Fa maninona ary Neny no ratsy saina be ohatran'izany amin'i Dada e? Soa ihany ary fa tsy dia lavitra ny trano ny vavahady dia nihaingo daholo ny resaka ry zareo teo. Zareo koa tsy miteny moramora fa miteny mafy be. Ary iza ary iny miaraka amin'i Neny iny e? An? Taty Lina? Aa, aleo haingana aloha miala eto dia mankany amin'ny efitrano sao tratrany eto dia bedy aho ka. Hay, tena tsy tafiakatra any ambony any intsony aho fa aleo miafina ato ambadika ato fotsiny aloha. Ry iny fa lasa niditra mipetraka eo amin'ny salon ao. F'inona nefa moa izany no tokony hiafenako ato e? Tsy haiko fa ohatran'ny lasa matahotra be an'i Neny izany aho ko. Oay. Ary ohatran'ny miresaka momba an'i Dada anie ry zareo izany e. Aleo nge henoina. Aiza moa ny ahafantarany hoe ato aho ko. Aleo tsy mikofokofoka sady tsy mihetsika fotsiny dia izay. Eh inona akia ny vaovao ry Lina a? Eh ela ela ndry a! Eh! Tsy dia misy ambara akia fa toditry ny asa a! Sady za koa anie tsy teto fa tany Anosibe foana e! Nisy iraka nataoko tany. Eh! Dia tsy niteniteny mihitsy a! Ka tampoka be akia ilay izy a! Hay ve e! Ie. Dia oviana ndry izany no tonga? Vao omaly ka! Dia nahazo congé kely aho dia izao nankaty aminareo mianaka izao ko! Dia aiza ary ny voan-dalana e? Angaha natondra akia? Asa anie no nataoko tany e! Na izany aza ko! Dia tsy nitondra mihitsy izany ndry na dia zavatra kely ho an'i Fify aza? Tena tsy natondra akia za a! Ary mba aiza tokoa akia izy a? Ao ambony ao amin'ny efitranony ao. Angaha mbola matory? Nefa efa amin'ny firy anie akia izao e? Sa maninona izy? Tantara be nge akia teto e! Mbola tsy dia ça va izy dia maka aina ao amin'ny efitranony ao ambony ao fa tsy mahazo mivoaka. Andre kaka io! Fa nisy inona akia? Andraso ho tantaraiko amin-dry. Andraso aloha haka jus kely hosotrointsika sy ndry ary aho e! Aza misahirana akia fa ndry koa izany e! Inona indray ary ity lasa mihafahafa ity e! Andraso vetivety aloha. Dia izany akia no nahazo anay mianaka teto a! Dia izay anie ny antony nahatongavan'i Tsiresy teo iny e! Hay ve iny ilay Tsiresy e! Soa fa mba tsy naninona akia piso keliko. Soa ihany mihitsy akia! Za efa tena natahotra be. Fa na zany aza, tena nasiaka loatra tamin'ilay lehilahy teo kosa ndry. Aiza koa e! Hitako, sady ezany izy hoe dadan'i Fifa. Tsy zaran-dry aza ve mba hita izy sady mba mifandray izy mianaka e! Zany akia ka anontanian'i Fifa foana momba ny dadany rehefa le sendra irery iny zay e! Saingy tsy misy fantako moa dia hum. Tsy hitako izay tenenina azy. Za aza lazainy fa mandainga fa hoe feran-dry tsy hiteny ny marina hono. Humm! Izany ve no lazainy? Eny akia! Fa maninona marina no tsy lazain-dry taminy ny marina momba ny rainy e? Ka mbola tsy zakan'ny sainy akia izany ah! Raha ankizy salama toy ny ankizy rehetra izy dia nanaiky aho. Izy anie olona sensible be e! Io fikenakenain-dry azy io ihany. Zao ary izao ilay izy fantany ihany. Mety izany koa anie no tena tsy zakany e! Hoe olon-kafa no nahenoany ny marina fa tsy ndry. Kanefa ndry no tena akaiky ny fony. Tsy haiko akia. Nefa tsy haiko koa anie izay tena notantarain'i Tsiresy azy tany e! Fa ahoana? Ohatry ny lasa hafahafa be amiko izany Fifa hatramin'izay. Fa mety hoe nandainga ve nefa Tsiresy e? Dia inona koa nefa ny tombontsoany amin'ny fandaingana ka? Ha! Tena tsy hain-dry marina ny tantara ka miteny an'izany ndry. Ka efa hita moa fa tsy haiko ko. Ndry rahateo tsy mba mitantara amiko. Aa! Aleo fa tantaraiko amin-dry ary e. Mino aho fa fotoanany koa izao mantsy. Angaha koa misy fotoanany sy tsy fotoanany izany kia? Ieko! Ndry ihany niteny hoe misikotra ndry foana fifako. Ka ity raha efa fantatry ndry marina dia sur 100% aho fa efa notantarain-dry taminy koa izany. Mety ho marina ihany aloha izany e. Fa inona anefa no tena atahoran-dry e? Ny fahasalamany akia. Dia tsy tiako koa izy hankahala an-drainy. Rainy foana manko iny. Ny tiako hoe izy manokana mihitsy no handraisany an'ny tantara fa. Tsy noho ny avy aty amiko na avy any amin'ny rainy. Tsy haiko hoe azon-dry ve ilay tiako tenenina e? Tsy dia azoko tsara fa hazavao misimisy kely aloha e! Ka tiako izy mihitsy no tsara nitantara fa tsy izaho no mitantara aminy hoe izao na izao. Izay koa no nahatonga saika hiandry hoe rehefa feno taona tsara mihitsy izy vao hotantaraiko. Tsy tiako mantsy avy eo ilay hoe nampirisika an'izaho na koa hoe. Rehefa lehibe tsinona izy dia manana ny safidiny manokana. Dia tsy misy hoe nampirisihako sy ny sisa intsony. Fa nampirisihan-dry ahoana anefa e? Hazavao mihitsy aloha fa tena tsy misy azoko ka. Ka tsy maika Ravelo ndry io e! Ho tantaraiko amin-dry hatramin'ny voalohany marina mantsy. Mbola lava be manko ny tantara. Tsy maika izany aho fa congé ny eo aza e! Na hatory aty aza moa maninona e? Hay! Ka henoy tsara ary e! Ah! Tena ho fantatro eto amin'izay ny tantaran'i Neny androany. Hitako eo na handainga izy na tsia. Soa hoa fa nijanona tato fa tsy tafiakatra tany ambony. Hum, ary aleo mitandrina tsara sao henony eo ka hanahirana an. Oay, tena midobodoboka mafy be izany foko izany marina ka. 20 taona tamin'izany an. Fa tsy niteraka izay no nitaiza ahy. Fa efa maty ireo ray aman-dreniko ka izy ireo nitaiza ahy hatramin'ny fahakeliko. Rehefa afaka bacc aho dia tsy nampianatra intsony izy ireo fa efa lehibe hono ka mila miasa amin'izay fa sady manonitra ny vitan'izy ireo tamiko hatramin'izay koa. Dia niasa aho tamin'izany. Assistante tamina orinasa iray izay aho. Dadan'i Tsiresy ny directeur tao. Mpanankarena be teo an-tanàna manko ry zareo tamin'izany. Efa nanadala foana Tsiresy saingy za tsy tia azy sady izy koa maditra ny tsilam-boto rahateo. Za koa efa nanana olon-tiana tamin'izany e. Tsito ny anarany. Tsito? Hum, zay io no tenenin'i Dada. Tena miha mafy izany fidobodoboky ny foko izany marina ka! Efa fantatry tsy resy tsara ny fiarahanay sy Tsito saingy mbola nanohy nanadala foana ihany izy. Akaiza izany ry Madiarmina a? Madiarmina ahoana koa e? Ary aza mitazotazona ohatran'io azafady an! Io indray ndry le manilikilika a! Fa vao maika reven'ny bandy kosa aloha e! Akia ianao tsinona tsy mahay miainako. Sady marary ny tanako hazoninao mafy be ohatran'io. Ka ndry tsy mety manaiky mihitsy ko. Fa efa hitanao aho fa miaraka amin'i Tsito dia mbola inona indray e? Tsy raharahako izany e! Nga nareo moa mpivady ka! Na miaraka tsika na hisaraho izy. Ouch! Sao dia ataoko adala ianao ka tezitra. Ka ataovy fotsiny ny safidin-dry e! Tsika tsy maintsy miaraka. Ary avelao moa za azafady e! Aza atao ohatran'io an! Za tsy afaka hiaraka aminao zany intsony. Aleo aho handeha ka! Ka tsy hanaiky izany ry an! Azafady ry tsy resy a! Mbola maika hody aho. Andao ary e! Mbola hifankahita tsika. Veloma ianao. Ary nga tsy misy bisous aloha e? Hum? Bye bye chérie. Chérie ah chérie, nts. Hay kosa dia efa chérie an'ny sasany ny malalako a! Ouais! Tsito! Toa taitra be ny havako. Ka ianao mipoitra tampoka ako. Ka saika hanao surprise anao aho kay, za ndray ty no tratran'ny surprise. Surprise inona akory Tsito ah. Ka ianao sy Tsiresy f'inona ndray e? Ianao koa ve dia mbola vaovao amin'ny toetran'i Tsiresy foana e? Tsy vaovao ka! Diso fantatro loatra ary. Ry Tsiresy ireny le hoe tsy manaiky raha tsy mahazo izay tadiaviny e! Iza moa no sipa tsy efa zakany hozy ianao ka? Iza? Hein? Zako. Ty ianao koa aza efa lasany k'eo mody adala io. Nga tsy henoko le chérie chérie teo? Aa, aza mila vaniny amin'ny zavatra tsy misy dikany io ka. Ka mbola sahy handainga an'izany ihany ary ve ianao e? Hein? Fa mbola tsy matoky ny fitiavako foana ve ianao ry malalako a? Aza mihatsara velatsihy amiko eo ry Armine fa tsy tiako a! Tsory amiko fotsiny ny marina fa za anie tsy haninona anao e! Tsito a! Eny e! Tsy manina fa averiko aminao indray. Ianao irery hoa no tiako ary tsy misy afa-tsy ianao. Ireny ataony tsy resy ireny no fombany tsy mahazo dia manao izay hampisarahana antsika fotsiny. Saingy izao. Tsy hahavita an'izany izy satria tsika sy ianao mifankatia. Sa tsy izany ry malala? Jereo tsara ny masoko dia banjino tsara e! Matoky ny fitiavako ve ianao? Humm, efa resinao ary Armine. Ary aza miasa saina amin'izay tsy resy tsy resy ihany ary. Marary amin'izany eo fotsiny ny fonao. Za rery no tsy zakany tamin'ny vehivavy teto an-tanàna. Tsy fitiavana ny azy ry Tsito fa setrasetra fotsiny ah. Vao tsy araky ny setrapony dia toa heveriny hoe mampietry azy izany. Aza manahy ianao fa tsy ho zakany mandrakizay aho. Dia matokisa moa ianao fa raha malemilemy anie ianao dia voafitany koa e! Dia ho rava eo amin'izay ny amintsika. Eny e! Matoky anao aho. Nikafokafy anay sy tsy teny foana akia tsy resy aho. Ary matetika miady mihitsy aza izay tsy resy tamin'izany. Tsy dia omeko tsiny loatra koa nefa izy e! Saingy tokony mba natoky ahy ihany izy fa lasa niady irery aho. Miady mafy mihitsy aho moa izany noho ny ataon'i tsy resy e! Nefa dia mbola miady mafy koa amin'ny ataon'i Tsito. Nisy fotoana aza anie akia izahay tena nisaraka kely mihitsy e! Ndry sy Tsito ve? Ie! Saingy tonga saina ihany angamba izy dia niverina niaraka ihany izay. Za rahateo moa tena tia anazy. Henjana indray izany ka! Humm! Rehefa hitan'i Tsiresy hoe tsy azo andravana mihitsy ny fiarahanay dia ny asako indray no gafiny. Noteren'ny dadany hametraka démission fotsiny aho kanefa tsy nisy tsy nety nataoko akory. Raha tsy izany hono dia ataony izay hialako amin'ny fomba ratsy e! Izany hoe mody hamorona ny zavatra nataoko aho dia ho voaroaka amin'izay. Radio Plus. Dia tsy maintsy nanaiky aho moa izany dia nialako. Andray kosa mba toetran'ny dadany. Izay adala toa an-drainy akia. Sao dia hoe izay adala no toa an-janany. Ndry koa! Dia tohizo ihany akia ny fitantaran-dry a! Dia nanahoana? Efa haiko hoe avy amin'ny tsy resy ny nahatonga an'izany dia tezitra be taminy aho. Dia nifamaly izay indray andro izay. Dia tena tsy namelanao mihitsy aho raha tsy voaroaka an! Inona akia ny idirako? Nga voaroaka ndry ry Made Armine? Nga moa tsy hoe nanao démission? Aza mody adala eo e! Eh, za mihitsy no niteny an-dRabainina hoe esory tany ianao fa maharikoriko e! Miseho milay kanefa tsy ampafiriny tsy. Nefa anie mbola zahay ihany no mamelona anao satria vola avy aty aminay ny karamanao e! Ka faly izany ianao izao? Inona anefa no tombontsoanao amin'izao? Ee, tena faly be mihitsy aho Made Armine a! Ravoravo mihitsy! Made Armine, Made Armine, mahatsiravina! Antsa e! Mangarika be hono! Mba fantatrao moa? Mahafinaritra be ahy mandrangitra anao ohatran'izao. Lehilahy ratsy toetra. Ka rehefa tsy ho ahy ihany tena dia izany e! Vao fetim-boany fotsiny koa iny. Aza taitra. Ka za tsy ho azonao mandrakizay izany e! Mazava? Hay! Ka ho hitantsika eo izany e! Surprise! Fa inona izao ry Tsito? Toa mihaingo tsara kely ery ity toerana ity. Feno voninkazo sy ny sisa Fa inona ny anton'izao? Tadidinao ity toerana ity? Nahoana moa no tsy tadidiko ka? Teto no toerana voalohany niarahantsika. Teto no namborahanao ny fitiavanao ahy. Ary teto ihany koa no nanekeko ny fitiavanao. Teto no nanombohan'ny tantarantsika e! Izany indrindra! Izay no nisafidianako an'ity toerana ity sy nanaingoako azy fatratra toy izao. Ka raha misy olona mandalo izany eo dia ahoana ka? Koa maninona moa e? Mba vavolombelon'ny fitiavantsika re izany e! Tsia tokoa o! I Armine. Ahoana? Ary toa mandohalika ianao? Toa tsy eto? Eny ry malalako a! Manaiky ny ho ravaky ny tokantranoko ve ianao? Oay e! Peratra tsara tarehy be! Eny rahavako, ka ahoana? Eny ry Tsito a! Manaiky tsy ampisalasalana koa aho. Eny ry Tsito a! Faly be aho. Made Armine a! Ah, ity indray ilay tsy resy tsy resin-doza ity. Rehefa mivady izay sy tsy dia hiala lavitra aty mihitsy, tsy hipetraka aty intsony mihitsy koa angamba ka. Hum, miavonavona indray an! Azafady ry tsy resy fa aza bahanana ny lalako a! Mbola maika aho. Maika ve? Dia tena tsy hanaiky ahy mihitsy izany ry ity. Fa tena hoe ho atao raharaha mitsitotsito izany. Ilay tsitotsito mahantra kely iny. Raha miaraka amiko anie ndry tena ataoko miadana be amin'ny vola sy harena e! Tsy misy maha ory an-dry mihitsy. Ok izao fa misaotra ry tsy resy ah! Ary aleo amin'izay aho handeha ka! Dernière chance ho anao nge ity e! Tsy hanaiky ahy mihitsy izany ianao? Tsy resy ah! Maninona kay ianao raha mitady vehivavy hafa dia mba avelao amin'izay za e! Tsy mila mitady an'izany aho fa efa manana e! Saingy ianao no miseho milay indrindra ka tsy hamelako. Tsy miseho milay aminao izany ary tsy resy ah! Mba hajao ny safidiko dia azafady amin'izay moa teo amin'ny lalako teo e! Naninona koa raha nitery kely ity lalana ity? Tsy misy afa-tsy ity koa moa izany ny lalana modiko. Ka za rangah tsy manaiky an'izany ah! Tsy maintsy azoko tena, azo! Andrekaky ô! Tena mivadika biby ity! Jereo ity izy! Sady menamena be kay ny masony izany e! Sady tena tezitra be mihitsy. Tsy resy ah! Avelao za andeha tahian'Andriamanitra ianao. Tsy misy miala izany eo e! Fa andao tena aty manaraka anah. Vonjeo e! Avelao aho tsy resy ah! Avia aty e! Vonjeo! Mangina e! Ah! Fa inona no nitranga akia? Aleo aloha hangalako rano mangatsiaka ndry ka. Jereo ny ranomasin-dry. Ee, azafady akia. An, ity dia sotroy aloha e. Misaotra akia. Ary sao tokony hajanona aloha ny fitantarana e. Tsy maninona akia za. Miverina ato an-tsaiko daholo fotsiny ny zava-nitranga dia malahelo aho. Aleo tantaraiko fa raha tsy voatantarako an-dry androany dia tsy ho voatantarako intsony. Eny ary e! Ndry ihany io. Ka hitan-dry e! Nibatainy tsy resy aho dia noentiny niditra tany amin'ny fiarany. Hay efa nisy namany niandry teo. Plan efa voaomana mihitsy e! Ny andro koa moa efa hariva no sady nangingina tamin'izany. Angaha? Dia ahoana akia? Dia noentiny tany amin'ny toerana iray lavitra izay tsy haiko akory aho. Sady mangingina be. Notapena ny vavako. Rehefa tonga tany dia nanaparana ny habibiany aho. Naolany ve ndry? Eny akia. Andray! Dia ahoana ny tohiny? Dia inona intsony moa akia izany ny azoko natao teo? Mba navelany nandeha ary ndry fa tsy novonoiny ko. Dia ndry ve tsy nieritreritra ny handeha tany amin'ny polisy rehefa navotsiny? Hoy ndry e! Nofeperany mafy aho fa raha vao miteny amin'ny polisy hono na miteniteny aman'olona aho dia hovonoiny. Hitako tsara hono ireny fahasahiany ireny ka tsy hamenatra azy mihitsy ny hamono ahy e! Ary marina ny tenin-dry. Sady hitory koa moa kia za dia aiza? Aiza izay porofo? Izy rahateo manam-bola ka toy ny atody miady amam-bato ny tena dia aleo nangina. Tsy nisy azoko atao intsony. Andraiky. Tao aorianan'izay dia tsy mba nanelingelina anay sy Tsito intsony izy. Na i Tsito aza anie gaga e! Mba izany aza ko! Fa tsy hoe efa nanao an'izany dia mbola migafigafy anareo ihany. Ndry marina. Fa ahoana e? Iray volana. Fotoana sisa dia efa anao ry tiana, ry tiana. Velon-kira anie malalako izany e! Ka hita fa zaniko. Iray volana tokoa nge ki sisa e! Eny hoa, mandeha ilay fotoana e! Eh! Fa ndry hoa toa miasa saina be foana tato ho ato sady tsy dia miramirana toy ny taloha intsony e! Jereo anie ndry raha tsy lasa nahia kely ohatran'inona mihitsy e! Fa manan'olana angaha ndry e? Izany ve? Aiza koa e? Hitako! Sa maninona? Tantarao akia raha misy olana fa ny entan-jaraina ange mora zaka e! Enao koa o! Efa hoe tsy misy iniana hoa. Otry! Fa marary angaha ndry? Misalebolebo be fotsiny aho e! Fa maninona tapoka teo e? Oay, ohatran'ny fanina mihitsy ary ary Tsito a! Andriakaky ô! Tena sarotra ity marina! Ary minona? Ary minona? Ary minona hoa? Ah, io eny fa mahatsiaro ka! Tsito. Ary minona? Fa. Oay! Tena sarotra indray marina! Sady mamay be anie izy izany e! Ary minona? Ary minona? Fa maninona ianao e? Ay, kay. Efa mahatsiaro ianao? Fa, fa aiza izany? Aty an-tranonareo ianao izao e. Hay, ary manina eto ambony fandriana eto aho? Humm, tsy tadidinao? Safotra ianao dia nentiko tany amin'ny dokotera. Fa naninona ary tsy eto a? Tsy naninona ka! An, sady arahabaina aloha e! Hum, tsy azoko. Bevohoka ianao e! Be tension be ianao dia izay no nahatonga anao safotra. Mila mitandrina hono ianao fa tsy zakan'ilay zaza ny tension-nao diso ambony loatra io an! Manina tsara. Zay aloha e! Tsito a! Andraso aloha e! Ho aiza ianao? F'inona moa no mbola tokony hijanonako eto ka? An? Andraso aloha a! Henoy ny fanazavako. Tsy mila ny fanazavanao aho e! Tsito a! Mba rariny ve izaho aminao? Mba rariny? Tsito a! Ka. Hum! Fito taona no niarahantsika, tsy mbola nikasika anao aho na indray mandeha aza. Nanaja ny safidinao hoe rehefa mivady tsika vao miaraka. Faly aho nanana anao satria nieritreritra aho hoe tena hendry ianao. Zazavavy mendrika. Kanefa indrisy, sady amin'izay alohan'ny raharahantsika mihitsy ve? Huh, saika hamitaka ahy izany ianao, hein? Any hoa! Mody ohatran'ny hoe zanako ihany io. Tena tsy vanona ianao e! Mpamitaka! Tsito a! Marikoriko! Tsito a! Andraso aloha e! Mpamadika, menarana! Miala ianao e! Tsito a! Aza ilozana fa andraso aloha e! Tsito! Eo ianao eo e! Tsy mila anao tsony aho! Tsy mila! Mazava! Ha! Andray akia! Tsy haiko intsony izay nitranga fa efa maizina ny andro vao nahatsiaro indray aho. Teo ampovoan-trano aho nitsirara. Dia teo aho no nahatsiaro tena. Mety sarotra indray angamba satria nitsangana dia hanenjika an'i Tsito rehefa izy lasa iny. Fanina be aho ka nanjavonjavo ny masoko dia izay. Dia tsy haiko. Tsy haiko na tsy hain'i Tsito aho hoe sarotra indray dia nidaboka irery tao. Na koa henony fa tsy niraharahiana e. Ireo ray aman-dreny nitaiza koa moa efa tsy tao tamin'io fa lasa tany ambanivohitra. Dia izaho irery no tao an-trano. Tena mba henjana koa kay izany ka. Dia bevohoka ny tsy resy izany ndry e! Eny akia. Tena nisimbany akia ny fiainako a. Dia ahoana izany no nataon-dry? Nankany amin'i Tsito aho ny ampitson'iny hanazava azy ny marina fa. Hay! Dia nanahoana? Ok aloha izaho hisotro rano kely a. Sao dia hisakafo marina fa efa atoandro be anie ny andro e. Fifa sao dia noana? Oay! Marina tokoa akia izany ah! Tena loza fa hitady ahy zao Neny. Dia inona no ataoko? Soa fa efa vita maraina ny sakafo fa za koa manko saika handeha kanjo ndry tonga io. Izany ka tsy aleo ary aloha jerena Fifa dia omena sakafo? Dia avy eo tohizana ihany ny tantara sady misakafo sa? Za akia ohatran'ny tsy te hihinana fa mihidy be izany ny vavoniko a! Ohatran'ny fenofeno be koa manko aho. Normal akia izany a! Fa za aloha noana e! Aleo hanome sakafo an'i Fify tsika dia ndry mitantara avy eo moa za sady misakafo e! Eny ary e, mety izany. Soa ihany fa mbola lasa any an-dakozia ry zareo fa tsy tonga dia nitady anà taty ambony. Za koa moa teto tsy hitan'izy ireo mihitsy ko. Ary aleo manararaotra mody miakatra any an'efitranoko aloha sao dia tratra any ka. Any indray hita eo izay atao. Vita akia ireto a! Ka aleo ary hiantso an'i Fify e! Sa ahoana hozy ndry? Aleo akia izy any amin'ny efitrano ihany ihany ny sakafo androany a! Eto koa moa ndry mbola hitantara? Omeo ary fa ho entiko ny azy e! Ety ndry ny vary sy laokany fa za hitondra rony sy lasary ary dessert. Eny ary e, mety izany. Fifa a! Oay! Tena matory be akia izy ato. Izany ve? Dia ahoana izany? Aleo angamba aloha izy hatory dia rehefa taitra izy dia midina any ambany ka. Dia ahoana ny sakafony? Aleo hijanona eto. Dia raha mangatsiaka eto akia ireto? Tsy maninona fa fonosiko mafana akia ny variny a! Mety hifify kokoa nge izy izao e! Sivy ndry a! Eny hoa! Zanako anie io ry kala e! Hay moa! Azafady fa adinoko e! Bonjour Tito! Salama ianao? Inona ny anao fa maika e? Maika ve ianao nefa haiko fa tsy miasa ianao androany? Inona intsony no mbola hiraharahianao an'izany e? Ka satria mbola tiako ianao ry Tsito a! Aza miteny an'izany ianao fa marikoriko ahy e! Andray ry Tsito. Tsy mandany ianao mandeha any rehefa tsy hisy ho lazaina ankoatran'izay fa tsy maika aho. Mba saika hiresaka aminao aho. Afaka mihaino ahy ve aloha ianao e? Aza atao lava loatra ary fa maika aho a! Tsito a! F'enao ve very Tsito e! Tsito, Tsito lava a! Aza masiaka moa e! Shh, malaky ianao fa mihaino anao aho e! Dia eto an-tokotany eto mihitsy aza ve? Tsy aleo mba mandroso any an-tranontsika? Tsy mila miditra ny tranoko intsony ianao. Zaranao aza avelako miditra eto an-tokotaniko eto. Andray ry Tsito. Sao dia. Aa, omeko dimy minitra ianao ka rehefa tapitra izay dia tsy mihaino anao intsony aho. Raha za ianao tonga dia tenenina haingana izay tianao tenenina. Eny ary e! Rehefa izay moa no mety aminao. Haingana e! Izao ry Tsito a! Tsy omeko tsiny ihany ianao raha tezitra mafy toy izao. Ary tena ifonako aminao saingy tsarovy fa tsy fidiny ho ahy izao. Tsy fidiny an! Tsy fidiny ho anao ny mampirafy sy namitaka ahy ohatran'izao. Any hoa! Valio aho! Tsy nampirafy anao izany aho e! Ha! Porofo efa mibaribary be izao ka mbola sahanao ihany ny mandà. Tena marikoriko mihitsy ianao ty ka! Lasa ianao mandeha any! Lasa hoa! Tena mafy loha mihitsy ianao an! Tsy miala eto izany aho raha tsy voalazako aminao ny marina rehetra. Avy eo aho mandeha fa aza manahy. Miangavy anao fotsiny aho mba henoy. Marina inona indray ny marina e? Ka izao ry Tsito a! Inona? Nisy nanolana aho. Inona? Dia izay no nahatonga ahy ho bevohoka fa tsy hoe nampirafy anao araka ny neritreretinao akory. Olona be io ianao ko hoe voaolana? Sa ve ianao ity mieritreritra ny tenanao ho 12 na 14 taona mihitsy e? Ka na mino ianao na tsy mino dia izany no marina e! Nahery setra loatra ilay olona nanolana ahy sady nitondra namana izy haka ahy. Namatotra ahy dia tsy afaka namaly azy aho. Ny andro efa hariva no nangina be dia sady nitapenany ny vavako dia tsy afaka niantso vonjeo aho. Hum, dia ndeha atao hoe marina ary izany. Dia naninona ianao no tsy nitory tany amin'ny polisy? An? Naninona koa no tsy niteny tamiko an'izany raha tsy izao raha tena nisy tokoa izany e? Ka. Ka ka inona e? Mbola handainga ihany? Eny e, diso aho tsy niteny taminao saingy natahotra aho. Natahotra loatra dia tsy hitako izay natao. Eii! Hitory aho tsy manana porofo sady ndrahonan'ilay mpanolana hoe ho vonoiny hono aho raha vao mitory. Nga fantatrao ilay olona? Ah! Oka fa haiko. Tsy resy? Tsy resy ve hoa? Ohatray, tsy resy ve izany hoa? An? Hein, izy matoa tsy mamaly ianao an! Tsy to a! Efa hatramin'izay nge ianao no efa haiko e! Mody adala amiko eo fotsiny ianao. Efa haiko fa tsy maintsy mahazo an'izay ilainy hono Andriamatoa tsy resy. Tsy nampoiziko fotsiny hoe tena hahazo anao marina izy satria mba tena natoky anao ihany aho. Ihany? Eh! Ka zao ary ny vokaniko. Efa milaza aminao aho fa tsy sitrapoko aho izao. Dia tena saika namitaka ahy izany ianao. Tsy naneritreritra namitaka anao izany ary Tsito a! Ny andro fotoana lazaiko azy fotsiny. Tena tiako ne ianao e! Za tsy nanampo hoe ho bevohoka izany. Eeshi! Tsy misy dikany intsony izany e! Tsy mila anao aho. Andray ry Tsito. Ka tsy mino an'izany aho e! Zay zany no nanananao vola be hein! Mody hoe tsara karama aho e! Sy ny sisa sy ny sisa! Hay ny fidinina etsy valahara iny tany ianao dia mody mitapy amiko eo! Andray ty vavanao! Dia izany mihitsy ve ny ao anatin'ny sainao ao? Tena vola karamako ireny fa tsy misy an'izany. Shh! Tsy mino an'izany aho ah! Io porofo mivaingana be vitanareo io no hitako. Tsara tso-drano nareo rangahy. Tsy zao koa ve moa no tadiavin'le iny e? Tadiaviny fa tsy nitadiaviko. Tsy tia an'iny aho ah! Ianao ihany no tiako sady nitiaviko hatramin'izay. Mpandainga ianao e! Raha tena marina izany dia nitsotra tamiko ny marina ianao vao nitranga izany zavatra izany. Zavatra grave be ohatran'izany ve dia tsy nolazainao tamiko? Izay no mahatonga ahy milaza aminao hoe fialana bala fotsiny nenao. Zito a! Sendana amin'izay rangahy mandeha any fa tsy ato an-tranoko ato no manabe ranomaso manetsik'eloka eo a! Sady efa tapitra koa ny dimy minitra. Lasa hoa! Aza mba roahina ohatran'izao Lasa e! Lasa ianao! Zito! Lasa! Oh, tena variana be ry zareo toa tsy maheno anah eto mihitsy. Zao aloha fa mba efa niverina avy nanatitra an'ilay sakafoko teo dia mba afaka niverina naka place tsara tato ambadika tato za e! Zao za mba tsy misy mahita dia afaka maheno ny tantara rehetra ihany. Fa mba tena grave koa aloha raha tena marina daholo izany tantarain'i Neny izany e! Le foko ato tena midobodoboka be foana. Tena tsy matahotra sao tratra eto kanefa sady malahelo an'le tantara koa aho. Aa, ary aleo mino tsara an'izay ka. Tena henjana akia izany. Fa tena diso ihany kosa aloha ndry tsy niteny taminao ny marina e! Araka ny teniny hoe zavatra grave be toy izany ve? Eny e! Diso anie aho e! Saingy tsy moramora akia izany ah! Sarotra be! Dia ahoana no nataon-dry izany avy eo ka? Tsy hitako mihitsy akia izay natao fa tena very hevitra tanteraka aho. Grave aloha ilay situation e! Sady tezitra amin'ny tenako aho no tezitra amin'ny tsy resy. Raha mba nahay nipetraka sy nahay niaina izy izao dia tsy nisy an'izany olana rehetra izany. Ka ny hamotika an-dry mihitsy ihany moa no tanjon'ny tsy resy satria ndry tsy nety nanaiky azy mihitsy e! Ka ohatr'izany ve ky ny mba toetrany dia aiza moa izy no tiako a! Vao mainka tena halako maizina mihitsy. Ary ny tena loza dia izy tsy mbola miova hatramin'izao. Nefa efa firy taona lasa izay. Tsy hitan-dry moa ny paoziny tato an-trano tamin'ny marainako. Tehadehaka mahatsiravina. Humm. Tena manao le tsy resy raha izany ka. Dia tohizo amin'izay aloha le tantara na izany aza e. Eny akia. Taiza moa tsika ny farany teo? Teo amin'ilay tsidy tsy nety nihaino an-dry intsony e. Ah! Tsy hitako aza ianao tao dia niverina niala nenina tany amin'i Tsito aho. Nangataka famelana fotsiny aho na dia hoe tsy tia ahy intsony aza izy. Tsy tiako ohatr'izany koa ny hifaranay na dia tsy lasa mpivady aza e. Izany e! Dia ahoana? Fa mbola inona ihany ny anao ry Madi Armine? Tsito! Hainao tsara fa farak'izay tena halako izany kanefa dia. Eii fa ny nataonao nga tsy faran'izay halako ka an! Eny e! Ary n'inona ny anao fa maika aho e! Lasa maika lava ny havako an! Tsy havanao izany intsony aho e! Ee, maika lava mihitsy dia raharahianao inona? Mifona ary Tsito a! Haiko fa tena tezitra mafy amiko ianao ary tena tsy omeko tsiny. Mety hahavita miala ihany ve ianao indray andro any? Asa! Indray andro any angamba. Eny e, tsy maninona izany ry Tsito a! Tsarovy nefa fa tia anao foana aho. Izay fa veloma ianao. E Armine a! Andraso aloha e! Ahoana izay ry Tsito? Aza manahy fa tsy haninona anao intsony aho e! Izany ve? Ehe, sady hitanao, efa misy olona nasoloko anao koa any ka mino aho fa adinoko ny ratra navelanao e! An? Dia sahady kosa ve ry Tsito? Vao 3 andro anie izay e! Aleo tsoriko aminao e! Efa ela izay no niaraka fa ianao no tena tiako matoa ianao no nokasaiko hampiakarina. Ianao anefa nanondrana ka dia hum! Dia sahinao milaza an'izany eto imasoko hoe nampirafy ahy kay ianao? Ampahafirin'ny nataonao ahy nefa izany e! Mandainga ianao e! Tsy mandainga aho ka! Jereo, reo, reo ny sarinay reo. Jereo ny daty e! Andry Tsito, dia tena sahinao ve? Oui, oui! Natoky tanteraka anao aho dia tsy mba nisavasava ny finday anao mihitsy. Kay izao no nataonao tany? Nafeniko tany anaty dossier tsy hitanao koa io satria ianao na hisavasava aza tsy hahita ininona e! Fa nahoana e? Efa tsy misy dikany intsony izany e! Ary mandana amin'izay! Mazava aminao tsara angamba izay. Ohatra hoe. Ary mitomania be e! Tsy vanona ianao! Iza, iza no tena tsy vanona? Za sa ianao? Jereo ty fitaka be nataonao a! Joko tsoriaka! Tsy nampoiziko ry Tsito a! Fa ny nataonao ampoiziko an! Tsy eo amin'ilay ery hoe hafa ihany izany vehivavy madio miditra ny tokantrano izany, sy ny sisa sy ny sisa, nefa inona akory ny teo? Shh! Hazakazakao e! Lasa mihitsy koa mandeha any fa tsy. Madeha ary minina mitonatonana. Eh! Voa double ndry izany. Grave akia. Ary sao dia mba te handrangitra ndry fotsiny ary izy fa tsy tena marina izany e! Le sary tao anaty telephone nasehony akia tsy mandainga. Nisy daty manko le izy. Sady avy eo inona hozy ndry e? Inona akia? Natao tamin'le daty saika hanaovanay ny raharahanay mihitsy ny raharahan'izy roa. Ataovy matotra koa e! Dia ho haingana be toy izany mihitsy ve? Ie, za aza mbô gagako. Ka efa voaomana daholo ny akia e! Izany hoe ny vehivavy ampiakarina ihany izany no nisolo. Fa ankoatran'izay efa nilamina daholo. Andray akia! Dia izany koa akia anisan'ny mampitombina ny teniny hoe efa niaraka efa ela izy sy ilay sipa. Satria izy ve dia sahy hampiakatra sipa vao fantany omaly e? Aza! Sao dia mba te hanindrindry fotsiny ohatra ko. Tsy haiko aloha e! Tsy anjarako akia nenareo no tena marina a! Izay tokoa angamba. Dia mba ahoana anefa hozy tsy resy tamin'izany ka? Hum! Faly ery izy fa ndry nga ahoana? Hay notenenin'i Tsitany hoe bevokany aho. Dia faly ery izy fa vita hono ny valifatiny. Ah! Tena ratsy toetra mihitsy. Nga vitan'izany e! Nirabirabiny foana aho tamin'izany isak'izay nifanena taminy. Andray! Tena ratsy toetra marina ka! Ary mba ahoana hozy ireo ray aman-dreny nitaiza an-dry tamin'izany ka? Tsy gaga ve zareo hoe nisaraka an-dry izy tsito? Nefa ndry efa bevohoka. Eto koa moa mbola tsy noteneniko an-dry e! Roahan'ny zareo akia za. Manala baraka azy hono e! Tsy zanan-drato io moko. Izany ve? Dia ahoana? Soa fa niasa aho tamin'izany sady nisy an'ilay vola nangoniko saika hanaovana raharahanay sy Tsito iny. Dia afaka nanofa trano aho. Hay kosa ko! Soa ihany izany ki fa mba niasa ndry a! Dia ahoana ny nifindran-dry taty akaikinay amin'izay taty aoriana? Hitan-dry e! Tsy hitako aloha e! Ee, tsy hitan-dry moa izany e! Nanadrohadro anà foana hoa tsy resy isan'andro. Kanjo indray andro a! 3 volana teo ho eo ny kiboko tamin'izay nisy olana be ry zareo. Nisy afera maloto nataon'ny dadany izany hono dia nandoa vola be ry zareo raha tsy izany migadra ilay dadany. Nalaza be izany fa hendry ihany ny olona rehefa maheno zavatra e! Fa avy eo mbola nikatona ny orinasa noho izay olana be izay. Dia lasa sahirana be ry tsy resy. Dia inona hoy ndry ny vahaolana hitan'zareo? Inona akia? Nisy sipa izay an! Tsy tadidiko tsara hoe avy aiza. Zanaka mpanankarena be hono. Naman'ny dadany ihany. Noterena nanambady an'izany tsy resy. Dia tsy maintsy nanaiky. Angaha? Mbola nanadrohadro ahy foana anefa tamin'izany. Ka le tsy manaiky resiko. Ie, nefa za tsy naninona azy akory anie e. K'aiza ary Made ary Minina a? Milay ve le bevoka tsy manambady a? Hanomboka indray ilay ratsy toetra ity an! Calme sao hanahaka ahy eo zaza io an! Oay! Hay moa zanako ihany ny ao tsy maintsy hanahaka ahy zany ko! Chut! Allez miala any fa tsy. Manaova ihany be saina amiko eo e! Tsy efa nampitandrina foana aho an! Efa mandresy ianao izao ramose tsy resy ah! Dia avelao amin'izay aho fa tsy efa ampy anao ve izao e? Mbola tsy ampy ka! Mbola mahafinaritra foana ny mandrangitra anao isan'andro isan'andro. Eh kosa! Humm! Ary inona izany ohatry ny fijerinao hafahafa izany ah? Rehefa tsy hamela ihany ianao an! Dia hitanao tsara izany ary. Oadray, fa mieritreritra ny mba hanao inona hono izato Made ary minona ny tao mba miseho mandrahona a? Tianao ho fantatra? Aa. Ho lazaiko tsara amin'ny fofombadinao hoe henonao ny rain-janako. Tsy hino an'izany izy e! Ko ratsy sy mpavendrana ohatranao iny ko. Hey! Hitantsika eo izany. Ataoko manao test ADN izy dia hitantsika eo, mino sa tsy mino. Ataoko ity tsy manam-bola be ilay vehivavy e! Hein! Dia efa mampitandrina sy miteny anao aza ry kala ratsy ity a! Ka ataovinao ihany ary raha mbola manelingelina ny fiainako e! Dia efa mampitandrina fotsiny aho izay e! Miteny aho izay! Dia efa mampitandrinao koa aho izay! Za kely aza mba rahonana ohatr'izany a! Ka tsy mahay miainako! Dia ataovy ary e! Tsara mihitsy ny nanaovan-dry azy. Fa hay tsara izay. Tch! Nanenenako aza akia. Fa ahoana? Yarmina! Yarmina! Inona indray e? Tsy efa nampitandrina anao moa aho a? Shh! Miala ianao andehanako fa tsy. Mitady ny lohako mihitsy izany ianao ity a! Fa za naninona anao? Mitady ny lohako koa ianao? Tianao ho teneniko amin'iny vehivavy iny ny tena marina rehetra? Ka tsy efa nolazainao azy daholo ve? Vehivavy tsy mahay mipetraka. Miteny anao aho fa raha misaraka izay a, dia ataoko mahita ahy ianao. Ka aza helingelenina intsony ary ahy e! Izao fotsiny e! Teneno azy hoe tsy zanako izany io dia milamina tsika. Ahoana? Shh! Aza mandreraka eo ry tsy resy fa tsy. Tsy mivazivazy aminao ange aho e! Ka za anie mbola tsy niteny an'izany taminy e! Ka inona no andeha hitonantonanako hiteny any aminy hoe tsy zanakao ny zanako? Ao tsara raha ve ianao ity e! Ka ahoana ary no nahafantarany an'izany e? A? Asa! Za kely aza mba tsiratsirahina ohatran'izany ry kala Madiarmine a! Hein! Ka tsy niteny azy an'izany aho hoa! Hoatr'izay! Zao fotsiny e! Asaiko mandalo ety izy rapitso dia ataovy izay hifanenanareo dia teneno izy hoe tsy zanako izany io! Ka. Zay a! Mampitandrina tsara anao aho zay fa raha tsy vitanao zay! Ok aloha e! Inona e? Ahoana koa moa no tonga dia hanantonako an'azy dia hitenenako an'izany hoe eh! Tsy zanako tsy resy ity ekipiko ity. Koa tsy lazainy fa adala amin'izany aho? Ka izy mihitsy ny ataoko manontany tena voalohany e! Dia zay hamaliana azy. Ah! Eny re arako. Tandremo fa ataoko mahita ianao raha miteniteny foana any a! Aa! Ary aleo amin'izay handeha ka! Tsy nana mihitsy koa mandeha any fa zay no nilavako anao a! Tandremo hoa a! Tena nahoana akia? Tena nihaona tokoa ve ndry sy le sipa ka? Ie, tena nakeny le sipa niandry anah teny mihitsy. Dia tonga dia vatany ve? Humm, mety efa natoron'ny tsy resy tsara azy angamba akia ny sariko na tsy haiko a. An, dia ahoana? Dia le sipa tsy naninona akory azako. Eny e, hita kely ihany hoe niavina izy fa ny paoziny kosa aloha tena waouh! Maninona akia? Raha tsy nisy an'izany resaka tsy resy izany an! Mety tsy niresaka tamiko iny. Humm! Hay moa deba be kala? Ie! Dia nilamina ihany ve? Nino ihany izy hoe tsy zanak'i tsy resy? Tsy te hivaky loha be amin'izany hono akia izy a! Rehefa izay izany dia izay. Dia lasa izy avy eo. Dia taiza hono no nahenoany hoe zanak'i tsy resy ilay tao an-kibon-dry ka? Asa akia! Fa hoe nisy olona niteny taminy amin'izany fotsiny hono. Hay! Henjana indray izany. Ie, dia nivady ihany koa izy tsy resy. Soa ihany. Raha tsy izany nahita loza tamin'ny tsy resy teo ndry. Ants! Angaha namela an'i tsy resy akia? Fa ahoana koa? Tao aorianan'ny fihaonanay sy ilay vadiny dia notereny aho hoe mila manala an'io zaza io hono. Oadray! Sa hono io ny hampisy olana azy any aoriana any? Dia nirahonany foana aho. Nomeny vola mihitsy aza. Saingy tsy nandray aho sady tsy nety. Zay le resaka manala zaza. Kanefa mifamadika an'le notantarain'i Dada anie izany e! Tsy azoko mihitsy. Humm! Aleo henoina foana ihany aloha e! Tena vao mainka mitobotoboka mafy be ny foko. Tratro eto ihany ary izao. Angaha? Koa tsy nikorontaniny foana indray ndry? Mafy mihitsy akia ny nahazo anà tamin'izany an! Nisy fotoana ary akia izaho ange novonoina e! Ny kiboko nokendreny saingy narovako dia Ny lamosiko notapohany mafy. Rehefa tsy nahatsiaro tena aho vao navelany teo. Eh hono nisy rà nivoaka dia natahotra izy. Lasa izy nitsoaka fa nihevitra izy hoe maty zaza ilay zaza. Soa ihany fa nisy olona nandalo tamin'ilay toerana dia i Nolly nitondra tany amin'ny hopitaly. Raha tsy izany angamba. Mangingina be izay koa mantsy ilay toerana. Andry gaga io. Naharary aho tamin'izany an. Nieritreritra mihitsy ary aho hoe afaka ny zanako. Tena misaotra an'Andriamanitra akia za fa tena mbola velon'aina soamatsara izay mianaka. Dia tomombana tsara koa ny fahasalaman'i Fifa nanomboka teo. Fa izany hoe tsy maintsy nanaraka fitsaboana foana aloha izy sady nitandrina be e. Humm. Koa naninona anefa raha niala tao amin'ilay tanàna e? Efa nieritreritra an'izany mihitsy aho farany. Satria tena tsy zakako ilay fitaintainana fandrahonana isan'andro. Tamin'ny voalohany aho natahotra ny hiala teo satria toy ny mba efa nahazatra ahy dia natahotra aho hoe za irery ve izany no any amin'ny faritra hafa any? Saingy taorianan'izay dia tena tapa-kevitra ihany aho. Hay! Dia nitsoaka izany ry? Mbola vao nikasa fotsiny aho no naheno tampoka fa handeha hipetraka any Mahanoro hono ry Tsiresy sy ny vadiny. Misy tranon'ilay vadiny mantsy tany. Hay kosa ko! Avotro kiala izany! Faly mihitsy aho tamin'izany ka! Faly aho hoe tsy hisy mpanelingelina intsony. Aa, aleo mihitsy aloha akia misotro rano kely ka! Teraka soamatsara ihany akia afaka volana vitsy taty aoriana. I Neny, le ramatoa nitaiza ahy iny nikarakara ahy tamin'izany. Tsy nanary ahy intsony izy nony niteraka avy eo. Saro-piterahana aho tamin'izany mantsy. Herinandro teo aho angamba no tany amin'ny hopitaly foana. Dia inona indray hozy ndry e? Nisy inona akia? Dia ho tsy resy indray ve sanatria? Tonga nitady ahy tany amin'ny hopitaly izy fa tsy haiko hoe iza ny karamainy nangalany information tany dia nahafantarany hoe teraka aho sy hoe tao amin'ny hopitaly tao. Andre gaga eo! Dia ahoana? Tsy navelako hijery an-janako ko! Sady niantso vonjeo aho. Lazaiko hoe mitady haka ny zanako izy. Mazava ho azy fa voaroaka tao amin'ny hopitaly izy satria nanakorontana. Izy rahateo tonga dia tezitra sy mivazavaza be mihitsy. Izay ilay resaka tsy avelan'i Neny hoe nijery anà Dada. Saingy mifanohitra be amin'ilay notantarain'i Dada foana ange izany e! Kay! Manomboka marary koa izany lohako izany ka! Humm! Aleo miezaka tsy mihetsika be fa sao henon-jareo eo. Koa tsy loza indray ny niandry an-dry nivoaka avy tao amin'ny hopitaly? Tena natahotra akia a! Tsy sahy nody tany an-trano aho fa i Neny niangaviako hitaly trano ahy. Trano lavitra ny tanàna izay ilay izy. Dia izy no nitondra nankany ambanivohitra. Aiza izany no nahatonga an'io tonga tany ambanivohitra? Nitsoaka ny tsy resy? Humm! Izay vao azoko. Ie! Dia isika roa lasa mpinamana be iny. Dia iny tany iny ihany koa moa vao nahafantatra hoe hay havan-dry dada sy neny. Hoe hay cousine ihany kay ndry. Hay ve ky e! Eny akia, dia izany ny tantara e! Dia tsy hitan'ny tsy resy intsony izany ndry taorian'izay? Ireny efa hitan-dry ireny fa nilamina be aho tamiko. Tsy haiko na tena tsy hitany na koa hoe tsy nitady ahy mihitsy izy. Asa akia! Mety hoe tsy hitany angamba ndry? Na mety koa hoe hitany ihany ndry fa aleony nanao fika hafa dia ny fangalana an-keriny ny zanaky ndry no nataony? Mety efa nomaniny efa ela ny plan a! Amin'izay koa ndry tsy hieritreritra intsony tsinona hoe mbola any izy. Nataony tampoka ilay izy. Hum! Tena henjana ka! Grave akia! Dia iny izy mbola may vava toy ny taloha iny ihany. Matahotra ny amin'ny zanako mihitsy akia izaho izao a! Rehefa tsy naninona aloha izy dia izay no zava-dehibe e! Ka tsy haiko ny akia hoe efa notantarainy tamin'i Fifa tany ve izany e? Aza manahy amin'izany ry fa resao moramora fotsiny ny Fifa rehefa milamina. Eny e, tsy maintsy izay aloha e! Dia sady eto am-bavaka e! Za eto foana koa raha misy hanampiana. Misaotra akia Lina a! Efa maizina be nge ilay andro e! Dia hijanona aty izany ndry e? Ie, aleo aho hijanona raha. Aa, tsy mihitsy hoe raha. Tena varian-dresaka teto koa tsika roa. Aleo aloha andeha hijery an'i Fifa. Dia hahandro sakafo hariva avy eo. Eh, andao fa ampiako ndry e! Oay! Fa misy inona? Fify ty mitsitra be ato ambadiky ny rideau ato ty. Andrekaky ô! Fa maninona ny zanako dia inona no nataony tato? Dia sanatria ve. Andao haingana bataina dia entina any amin'ny dokotera fa inona ary ity? Allô? I Armine? Bonjour ndry! Bonjour akia Lina a! Vaovao kia! Manao ao Fifa ao? Mbola tsy mahatsiaro tena foana anie akia izy hatramin'izao e! Efa telo andro izay. Andre gaga io! Fa inona hono no mahazo azy e? Ka zany choc émotionnel prolongé zany hono akia no lazain'ny dokotera a! Za bedy tsy tokony mitantara zavatra tsy zakan'ny sain'ilay zaza hono aho. Izay no mety nahatonga an'ilay izy. Angaha? Dia sanatria ve izany ka. Ie, mety nihaino resaka akia izy tamin'iny dia tsy zakany ah. Oay, miantso akia ilay dokotera fa izay aloha, avelako ndry. Ay, ok ary e! Andraso fa hamita zavatra vetivety ato am-piasana aho dia mamonjy anareo mianaka any. Bon courage foana akia ry Mia a! Hay tonga ndry e! Midira akia. Ie, dia ahoana? Niantso ilay dokotera tankeo fa nahatsiaro tena hono Fifa. Hay, dia efa miresaka ve? Dia nanahoana akia izy? Ie, nisotro rano kely izy dia nanontany anah hoe aiza izy dia izay fa tsy niresaka be. Moa sady tsy azo ampiresahana be koa hono izy. Dia matory izany izy io izao? Hum, matory. Dia ahoana hozy ny dokotera? Hum, tsy misy atahorana hono ka. Fa mbola tsy azo resahana be fotsiny izy dia tonga matetika manara-maso azy eo ilay dokotera iny. Hay kosa ko! Efa mba tsara akia izany a! Fa ity aloha misy zavatra noentiko ho an-dry e! Haiko mantsy ndry fa tsy dia mihinan-kanina ato ko! Misaotra akia! Ary matoria kely aloha ndry maka aina fa za niandry azy eto e! Tena hitako reraka be mihitsy ndry izany! Ka aiza moa akia ny ahitana hatory amin'izao mahazo azy izao a! Fa ndry ity moa izany dia mbola tsy nody mihitsy? Ka ho avelako aty ary ve ny zanako e! Mody misasa sy misolo akanjo kely fotsiny aho dia miverina haingana. Hay ve e! Aza manahy fa efa eto akia za a! Za anie tokony mbola congé le noteneniko an-dry tamin'iny fa le voanjo tampoka iny indray e! Dia zaho afaka amin'izay? Hay! Soa ihany ary akia ko! Ie! Oay! Io fa mikofoka kely Fifa! Fifa? Fifaliana? Ça va ndry e? Sao dia hisotro rano ny zanak'i Neny? Sa hihinana yaourt? Ao areniko moramora ianao ary raha te hiarina fa aza miezaka miarina irery aloha. Ao. Zay. Ao amboarin'i Neny tsara ny ondan-dry. Zao. Zao ndry dia afaka miankina tsara. Dia ahoana? Fahanana ny zanak'i Neny? Inona ary no tena marina? Iza no mandainga? Dada sa Neny? Tena samy mahay mitantara ry zareo ka! Toa marina be daholo izay lazain-dry zareo. Dia amin'ny fomba ahoana anefa no nahalalako hoe iza no mandainga e? Iza no tokony hinoako? Neny niara-niaina tamiko hatramin'izay sa Dada vao hitako omaly? Neny ve nijokojoriaka araka ny tenin'i Dada ka mahay manafin-toetra sa Dada no tena olon-doza araka ny fitantaran'i Neny? Misy fifandraisany daholo mantsy ilay tantara notantarain-dry zareo na dia mifanohitra be azako. Ohatran'ny hoe samy miaro ny tenany daholo izany izy roa. Nefa tsy maninona fa tsy maintsy misy ray mandainga ao ny dainy fantatro e! Dia iza anefany? Hay! Kay! Tena marary be indray izany lohako izany. Fifa! Aza miasa saina be aloha ndry amin'izao fa tsy mety amin'ny fahasalaman-dry anie izao e! Kony a! Hita be hoe misy zavatra mampiasa saina an-dry mantsy dia ketrona be izany ny endriky ndry sady variana be. Neny! Shh! Aoka izay zanako a! Aza mitomany! Ao fa eto akaikin-dry eto foana Neny. Hay ve izany ny tantarantsika e! Oka re izay e! Mbola tsy salama anie ndry e! Sady tsy mety amin-dry izao. Linah! Mba antsoy kely anie akia ilay dokotera azafady e! Fifa! Fifa hoa! Fa maninona ary ny zanako e? Io dokotera a! Niasa saina be izy teo fa niketrona be sady variana be. Dia io izy io mitomany be io. Oay! Sarotra indray anie izy dokotera e! Avilo kia ty fa avelao ny mpitsabo hanao ny asany a! Andao tsika aloha hivoaka kely. Herinandro sahady izay nivoahana ny hopitaly. Efa tsy dia maninona intsony Fifa fa manaraka fitsaboana ato an-trano izy na dia izany aza. Oay! Maneno finday-ako izany. Hay, Linah kay ity miantso ity. Allô? Bonjour ndry! Salama tsara? Manahoana akia zazahantsika eo? Efa tsy dia maninona akia izy fa misaotra a! Ndry manahoana? Aa, za salama tsara akia! Mbola repotry ny asa kely koa amin'izao dia tsy afaka mandalo fa miantsoantso matetika eo ihany aho e! Ok, merci akia a! Neny. Fifa, ahoana? Ça va zanako? Misy zavatra tadiavin-dry nga? Ohatran'ny noana be aho Neny a! Hay! Inona izany no tian-dry hohanina ary e? Andao any an-dakozia isika roa dia hijery an'izay azo hohanina ao. Ndao! Za izany tsy mianatra intsony ry Neny e! Ka ndry ange mbola tsy salama tsara fifaliana e! Ouh, io fa tsy maninona ary ako. Aleo aloha miandry kely. Ony an! Dia raha tsy maharaka an'izany aho dia ahoana? Maharaka foana ka! Ampian'i Neny ndry. Na mamerin-taona ara tsy maninona mihitsy. Za kosa aloha ry Neny tsy hamerina an'izany taona izany ka! Sady za avy eo premier élève foana dia double. Ao ary e, aleo fa ampian'i Neny ndry. Na manao korokotso tsy maninona. Mety? Ie, mety foana. Hum, misy olona izany any am-bavahady izany fa aleo aloha jereko vetivety. Mangalà zavatra ao anaty frigo ao e. Eny Neny a! Tsy resy? Izy indrindra Made Armine. Tsy ianao no tadiaviko fa ny zanako e! Aiza ny zanako? Lasa ho enao mandeha any fa tsy mila anao ny zanako. Oay, fa misy inona ry Neny? Ah, Dada! Manahoana? Toa izay indray Dada vao mandalo. Ah, azafady akia ny zanako fa mbola nisy zavatra nanahirana ahy dia izao aho vao afaka mandalo a. Hay ve e! Mandroso ary ko! Ep, petrapetraha, sa tsia Dada? Sa kafe? Aha, aza misahirana akia. Za koa anie tsy hijanona ela e. Zany e? Fa maninona? Ka tsy tian'i Neny ry honko. Raha ny sitrapony tsy niditra teto mihitsy ingahy e. Ie, izany mihitsy. Soa ihany fa tsy mitovy aminao ny zanako. Efa lehibe koa izy e. Tsy afaka feranao tsy hihaona intsony izay mianaka. Hafa ny taloha tamin'izy mbola kely. Tsy hitako mihitsy izay mbola hanakorotananao ny fiainanay aty. Zanako io e! Zoako izany, mazava? Zanako aho, zanako. Tsy te hiady aminao ary tsy resy a! Eo ianareo raha hiresaka fa aleo handeha aloha. Zay mihitsy koa ny fahendrenao e! Tsy manisy problème eto. Mba aoka moa izay ry dada sy neny fa inona ary ty a! Azafady akia Fifa a! Lasa aloha fa avelako ndry raha hiresaka aminy eo. Zany an! Tandremo nefa fa. Eny ry neny a! Aza manahy ianao. Ao ambadika ao ihany aho raha ohatra misy ilaina. Dia ahoana dada? Afaka mijanona elaela ianao fa nomena azy io ny efa lasako. Hum, aleo amin'ny manaraka mijanona elaela akia. Fa izao no tena anton-diako aty. Hoy ahoana? Hum, tiako raha mba mandehandeha mitsangantsangana isika sy ianao. Mazoto ve ianao sa ahoana? Aa! Za ve? Wow! Ee, tena mazoto be mihitsiny aho! Ay! Aleo ary amin'ny lahady maraina ndry dia alaiko aty izany e! Any amin'ny restaurant tsika misakafo atoandro dia hariva ndry vao ateriko mody aty. Mety? Ee, mety be mihitsiny! Tandremo ary an! Hum, zay fa amin'ny lahady izany an! Amin'ny 10 eo aho tonga aty dia tonga ndry dia efa miomana amin'izay tonga dia mandeha tsika. Eny ry dada a! Hay. Zay fa andeha amin'izay dada a! Ok. Bye bye a dada a! Oay, saika hadinoko. N'inona? Ity. Ity misy vola ataon-dry goûter a. Zany a! Zay fa veloma ny zanako. Merci! Veloma dada! Alahady a! Bonjour Neny! Oay, ary toa mitomany Neny. Fif. Bonjour ndry. Natory tsara alina? Ie, sady ça va be koa. Fa maninona hoa neny no tomany? Tsy mitomany izany akia a! Hita fa tomaniko. Fa misy inona? Afaka miresaka amin-dry neny e? Ie, alefao ary fa mino aho. Ndao ary aloha isika roa hipetraka etsy. Fifa. Ahoana? Fa maninona no niova be ndry? Niova? Fa niova ahoana koa izany neny? Tsy resahan-dry intsony aho. Indrindra rehefa resaka momba ny tsy resy dia tsy miera amiko intsony ndry. Mbola adidiko anie ndry e! Efa tsy niteny aho tamin'ny tsy resy nampidirin-dry tato an-trano na dia tsy sitrako loatra aza izany. Nefa. Azafady ry Neny raha nampalahelo an'i Neny aho. Aleo fa tsy ho saika mankaty intsony izany Dada a! Za angaha moa afaka handrara an-dry raha te hifandray aminy ndry e! Fa ny tsy fanajan-dry intsony fotsiny no mampalahelo ahy. Za kosa tsy nieritreritra an'izany ry Neny fa Minao izany na fa hafa mifandraika Aza manao an'izany. Ny tsy fitiavanao an'i Dada daholo angamba no mahatonga an'izany e! Fitiavako an-dry izany e! Aa, raha tena tia anah ianao nini a, dia avelanao aho hifandray amin'i Dada fa aza asiana olana be ohatran'izany ka! Eny ary e! Tsy hanakana an-dry intsony aho. Saingy mitandrema ihany ndry amin'iny tsy resy iny an! Fa maninona? Dadako ve izy dia hahavita hanao ratsy anah? Sady raha raha izany io mety efa tsy hitanao intsony angamba aho tamin'ilay nalainy an-keriny iny ko! Ah, eny e, miteny fotsiny aho. Mahasoa anao ny itenenako satria zanako ianao. Ary fantatro tsara ny toetran'iny tsy resy tsy resy iny. Ie, misaotra Neny. Saingy tsy zanakao irery ange izaho fa zanak'i Dada koa e! Eny e, haiko tsara izany. Fa tsy zazakely anie aho e! Maninona ianao no miteny amiko ohatr'izany? Azafady Neny a! Izay ve ilay resaka sa mbola misy? Fa ianao tsy manana resaka atao amiko? Tsy misy zavatra tokony holazain-dry amiko? Aa, tsisy ka! Andeha ho any amin'ny efitranoko amin'izay aho aloha ko! Fifa! Ô! Dia mbola nafenanao indray aho izany? Inona no nafeniko an'i Neny eo e? Fa ny fotoananareo sy tsy resy amin'izany lahady izany ko! Dia tena saika tsy hiteny amiko mihitsy izany ndry e! Hay ve e! Ka adinoko re fa nino koa izany e! Alaina eto aho amin'ny folo dia aterina aho hariva. Dia tsy mba mahalala miera amiko akory ndry fa dia manapaka irery ihany fotsiny. Fa firy taona moa ndry io e? Ka dadako anie iny fa tsy olon-kafa e! Aza mila vanona moa neny ka! Leo any dia efa marary be indray lohako. Fifa! Mbô! Nakatony ny varavarana marina. Shh! Nomeny tsy resy ny tany loha angamba io zaza io. Tsy mbola nanao an'izao mihitsy izy hatramin'izay. Tao amin'izay dada hody ah! Ah, hody sahady ve akia? Andro amin'ny efatra ange izao e, a? Ianao ary efa mamo be ohatran'inona? Tsy mamo izany dada fa mbola ao tsara mihitsy an! Ny tenanao aza ange dada mila tsy ho zakanao intsony e! Mbola mahazaka vatana tsara akia a! Jereo ndry! Eh! Jereo aty ianao vembena ohatran'inona? Zao ve hahavita hitondra moto intsony? Mbola mahavita aho a! Ndry ve ahoana e? Aa ka andao amin'izay ary handeha e! Mbola tsy mandeha hoa, mbola aloha be izao. Ka lalana lavitra be iny ve ry dada dia amin'ny firy ianao vao hieritreritra ny hody? Dia mijanona aty izany isika satria fa mbola tsy mody. Aa! Za tsy maintsy mody any an'i ka! Sady izy izao any mitaintaina be. Dia inona ny raharahian-dry anazy e? Avelao hitaintaina any. Amin'izay koa. Mba anjarako indray mampijaly azy ho valin'ny nampijaliany ahy taloha. Aa! Satria. Aleo lasa ho amin'izay any ry dada ka! Za aza hieritreritra ny hampihavana anao sy Neny fa leo an'ity adinareo ity aho avy eto e! Nareo indray moa miteny an'izany? Inona? Adala ndry raha izany. Za indray dia tsy hihavana amin'i Kala Madi Armine izany tsony mihitsy. Azon-dry izany a? Andray ry dada, fa maninona kosa? Zao a, nanimba ny fiainako iny, ka tsy mila an'iny intsony aho, azon-dry izany? Mety ianao ilay mamo be ity koa ngamba dia miteny an'izany ka. Aleontsika manaraka ny resaka tsara fa za, zao aloha andao andeha hatera mody amin'izay a. Fa maninona anefa ndry raha tsy mody any intsony e? Dia tadiavinao aiza aho ka? Adray, mody miaraka amin'i Dada any Mahanoro. Aa, kosa e! Maninona? Raha tsika telo mianaka no miaraka mipetraka any an, dia mety an. Aza manandry fa telo mianaka isika ny any. An? Fa tsy Madiaminina fotsiny ny fanintelony any. Za dia ndry a, dia misy azon-dry atao maman any. Aa, fa, fa, fa angaha dada efa nanambady? Oadray ry karakely ty. Tena mitovy amin'ny taonan-dry io mihitsy izao ny vadiana sy ny lalahy. Ahoana tsara? Izany hoe efa niaraka tamin'ny olona izany ireo tamin'ny eny Bevohoka Nara izany e? Dia, dia, dia io olona io no novadianao fa tsy neny? Tena azon-dry tsara akia a! Ary ndry mahatakatra zavatra be a! Azon-dry tsara amin'izay hoe alako iny kala Madiarminina tsy vanona iny a! Oh, dia izany hoe marina ihany anie izany ilay lazain'i Neny fa Dada no nandainga e! Mamo izy dia nilaza marina. Tena loza koa ity ka! Tahaka izao aho mba nino ny tenin'i Neny ihany. Za aloha dia matin'ilay hoe nahita an'i Dada ihany ny farany. Izao mety kizo fa sendra an'izay Dada adala. Fa inona no mampangonongonona an-dry eo e, an? Aza matahotra ndry an! Fa ndry an tiako, fa izy ihany no tsy tiako. Sady zay sy Lala koa anie tsy niteraka e, an! Dia ndry izany ataonay zanakay, ao, mety an? Tsy niteraka izany ilay vadin'i Dada? Tsy momba izy ka, fa tsy nahazo zaza intsony izahay, fa afa-jaza foana izy dia. Farany izy tsy niteraka tsony azo ndry. Fa naninona izy no hoe afa-jaza foana? Aa be fanontaniana koa kiala kely ty izany ka. Andeha hanaraka an-dry sa tsy andeha a? Aa andao andeha hody any an-trano any amin'i Neny aho dia miera any tsika dia mandeha raha mety izy e. Ataoko fotsiny aloha izay hodiana fa iza koa no hiaraka amin'io mpandainga be io? Jereo ty izy mivembena be ohatran'inona ve rangahy? Marina tsy accident ny moto anay e! Dada ô! Ahoana? Mihariva foana ange ilay andro e! Sao dia ianao vao mainka misotro toaka be? Dia maninona raha hariva e, a? Ka hody amin'izay aho ko! Taitainao izay Neny! Tsy misy mody izany intsony eo, azon-dry izany a? Ary maninona moa izany raha tonga dia mandeha aho mitsoaka e? Sady olona tsy mahazaka ny vatany eo ve dia hahavita hanenjika anà? Nefa aleo ihany aloha tsapaina fa sao tsy tena malemy akory io fa mody adala eo fotsiny. Andeha izany nefa tsy andeha dada a! Fa andeha ho aiza zanako e? Iza tokoa, iza moa ny anaran-dry teo ry zanako a? Iza moa? Anaran'ny zanako koa ve dia tsy hainao dada? Nefa ianao mahatembo ery tamin'ilay izaho nalainao an-keriny iny hoe hainao tsara daholo ny momba an'ahy e! Ka mba adinoko fotsiny akia fa. Inona ary ty masiaka be ty? Avia, avia aty an'i Dada a! A, rahampitso maraina tsika mody mankany amin'ny Mahanoro tsika satria a! Aa, andeha fa veloma ianao! Eh, eh, aty zanako a! Iza koa ary moa ny anaran'ilay kalakely iny? Tena tsy tadidiko. Za koa ty tena ohatran'ny somary tena. Mijanona hoa a! Io, io fa tena tsy mahatsangana fa hiongam-potsiny. Aleo araraotina amin'izao ihany ka. Tena nanenenako ny nantenako aty ka. Fa ahoana no ataoko izany izao? Aleo rangahy mitsoaka fotsiny dia manaraka an'izay lalana any fotsiny a. Ary aleo sy mihazakazaka mafy be foana fa sao dia mahatsangana tampoka eo ihany ilay rangahy adaladala eo. Oay! Kay, za marina moa kay hitondra telefaonina a! Soa ihany fa efa may aho dia mihinana an'ity. Ah, aleo antsoina aloha neny e! Aleo miafina kely etsy ambadika etsy aloha. Zay e! Kii, tsy misy réseau koa ve rangahy eto? Aleo mandeha mafy be aho dia any alohan'izay mamelona sao aho mba misy réseau. Kay, lasa aho! Oay, io kosa fa misy réseau amin'izay ny téléphone ka. Sady reraka be koa aho izany no tena mihambazona be ilay andro ko. Aleo etsy an-tsisiny etsy aho dia miantso an'iny. Oay! Io fa misy réseau sady misy crédit kay za moa ko. Allô, Neny? Fiffi? Ie, za ihany Neny a! Mba vonjeo aho Neny a! Fa maninona ianao? Nataony tsy resy inona? Saika mety ny mody any aiza manao izany hono aho dia dia tonga dia nitsoaka nody aty aho. Mba vonjeo aho Neny fa tsy hitako ange ity toerana misy anah ity sady lavitra be e! Inona izany izao no ataoko? Ny andro koa maizina be Neny a! Zay ara hoa! Calme aloha ndry fa aza mitomany e! Teneno anah ny lalanareo. Ka tsy haiko hoe aiza aiza ity hoa! Ka eny e! Fa teneno anah fotsiny ny toerana hitan-dry farany nandalovanareo. Vonjeo aho Neny a! Calme hoa ndry Fifaliana a! Inona ary ity henoy aloha Neny? Tsy avy loha izao ny hitako farany ny iray ihany. Dia nandroso foana dia nandroso foana dia ohatran'ny misy toerana mitsangantsangana be dia be izay ilay izy. Dia aiza izany ianao io izao? Vao tafavoaka ilay alaala ry neny dia misy arabe eo tsy haiko hoe aiza. Tsy mahasahy mivoaka manaraka arabe nefa ny hafa sao dia hita hoe dada indray. Fa manenjika anao any izany izy? Tsy haiko neny e! Fa tsy haiko ahoana e! Dia aza mitomany aloha fa calme aloha fa tsy maintsy manavotra an-dry ihany Neny. Mety hitako ihany izany toerana misy an-dry izany. Mijereva toerana dia mefena fa aza mihetsiketsika eo. Hiantso polisy aho sao dia izao. Sady tonga dia hanainga mijery an-dry ihany. Izany an! Allô? Fifa? Allô? Fifa? Tapaka marina le appel. Aleo aloha averiko antsoina kely ka. Andriamanitra ô! Tsy tratra intsony fa maty ilay téléphone. Mifona re tompoko ô! Aza manahy fa tsy haninona an-dry ka! Fa iza ianao? Olona mipetraka akaiky aty aho. Fa maninona aty amin'ny andro alina aloha ianao zazakely io e? Aiza ny ray aman-dreninao? Ka teo am-piantsoana ny reniko mihitsy ny ahy ny telinao dia latsaka ilay telefaonina dia tsy hitako intsony. Zany ve? Ie. Tena azafady anaka raha nanaitra anao aho. Fa very angaha ianao? Eny tompoko. Oh, aza matahotra fa hanampy anao aho e. Manan-janaka lahy kely mitovitovy taona aminao io aho mantsy. Zany ve? Ee. Fa aiza nareo no mipetraka? Any Alazay. Any alavitra be any ve? Eny tompoko. Fa ndry sy iza aloha no nankaty e? Mino aho fa tsy ndry irery aloha an! Sa sanatria ve efa manao sipa ndry dia niaraka tamin'ny sipan-dry nankaty? Onjo, za ve mbola kely be io dia hanao an'izany sahady? Ah! Zay vao tsaroako. Hay ndry ve le niaraka tamin'le lehilahy mamy be tary iny e? Aa! Aza tsilovina aloha izao fa marary be ny masoko an'ilay jironao ramose. Oha, azafady. Andao fa entiko any ary ndry raha mbola any izy e. Aa! Tsy hiverina any aho. Fa ahoana? Olona tsy fantatry ndry nga iny sa? Ie, mpangalatr'olona iny. Izy aza mamy be tsy maharay tenako. Fa ahoana koa moa no nahalalanao hoe mamy be izy e? Ka miasa ao amin'io toerana io anie za e. Ary mety ianao izany le notadiaviny sy nantsoiny raha izany a! Nitabataba tao izy manko sady nitsangana dia nefa le mamy be izy dia mianjera foana. Hay ve e! Dia fa angaha tsy mety io toerana io hoe mbola any izy? Ka izy aza mamy be tsy tafatsanganako, iny tsy ho tafajanona ao? Na izany na tsy izany aho tsy hiverina any aminy aho e! Mba eto any amin'ny arabe eo azafady fa Efa andalana mankaty aminay hono izay neny. Ka tsy ho tadiavina izany le findainao hoe latsaka teo izany? Hay tokoa may namana na jiro. Ndao ary mba hiaraka hitady an'ilay izy raha tsy mampaninona anao e. Azafady tompoko. Tsy maninona ka. Taiza ho aiza izy teo? Teto ho eto fa tsy lavitra angamba izy teo ko. Ah, ty ambany kay le izy. Ok aloha, tany. Ah! Soa fa voatazoko ianao raha tsy izany latsaka teo. Ay, ay honahona be kay le izy. Tena loza fa saika latsaka tany aho, saotra betsaka nantazona anah. Efa hitako ihany ilay izy fa ianao maika be dia avy dia andeha haka an'ilay findaiko. Izay anie no nahatonga ahy saika hiteny anao teo hoe tandremo e! Hay ve e! Ka za tsy malalako. Eh, dia nilentika ihany izany ilay telefaonina? Tsy azo intsony mihitsy izany iny. Za koa nefa tsy mampiasa finday raha tsy izany nahatsoina tamin'ny findaiko ny reninao. Aty koa tsy misy taxiphone raha tsy any an-tsenako. Ny andro koa ty efa alina tsy misy hivoha intsony any. Ndao re za mba ho any amin'ny arabe fotsiny tsika dia any no miandry an'izay hahatongavan'i Neny a! Eny indray ary e! Fa efa fantany hoe aty ianao izany e? Efa tafaresaka taminy ianao? Ie, efa niresaka kely ihany izahay. Ka andao ary fa tsy lavitra eto anie dia efa misy arabe e! Rehefa tonga ny mamanao izay vao mandeha mody fa aza manahy ianao. Hera mitaintaina amin'izany ny vady aman-janakanao ramose. Aha, efa zatra miasa alina izy fa aza manahy hoa ndry. Izy? Ehe, ny zanako lahy. Ah, ny vadiko efa, efa tsy eo intsony. Maty teo am-piterahana an'ilay zanakay. Zany ve? Azafady tompoko fa mamoa fota-mandry. Aa, tsy, tsy maninona ka. Ary andao amin'izay andeha tsika e. Ndao ary e! Dia misaotra betsaka an! Ahay, tsisy fisaorana izany e. Oo, tady mitomany angambany izy teo fa kosa maty sady feno kendakenda kely. Ndry mampalahelo. Soa ihany fa sendra olona tsara fanahy ko. Enga anie ka hitan'i Neny aty. Hay, za misy feona fiara. Hay, io fa tsy lavitra anay intsony izany ny arabe. Efa eo akia ny arabe a. Oee! Enga anie mba efa an-dalana tokoa ny mamanareo ko. Fa mety mbola ho ela izy raha izany hoe any lazainy izany tokoa nareo no mipetraka a. Tsy laingako e! Tsy natoky anazy aho tamin'ny voalohany dia nanainga hoe any lazaina no mipetraka nefa izahay sady tsy any akory. Iza aza ity toa olona mba azo atokisana ihany. Ary toa tsy miteny intsony ndry e! Sa mangatsiaka? Andraso. Hum. Dia anaovy ny akanjo bahako. Misaotra tompoko fa tena mangatsiaka mihitsy ny ahy. Dia nefa ny ahoana indray izany ianao? Ah tsy maninona re fa za afaka mihafy a! Ianao no atahorako sao harary mantsy ko. Misaotra indrindra tompoko. Ary aza atao hoe tompotompoko izany foana fa antsoy fotsiny hoe dadatoa Tsito e! Izany no fiantson'ny olona aty mantsy. Dadatoa Tsito? Tsito izany ny anaranao? Ie! Ary toa taitra be ianao? a! Gaga fotsiny aho ka! Ah, iny kosa eny misy fiara tamy manantona antsika e! Mety ny reninao angamba iny sa tsy nitondra fiara izy? Ie, mety izy iny angamba. Nefa ohatran'ny. Ohatran'ny maninona akia? Oay! Ary ohatran'ny hafahafa be ireto izany an! Fantatry ndry nga reto? Aa! Tsy fantatro fa andao hitsoaka ka! Oay! Avy dia nitalohan'ilay lehilahy tamiko bay dadatoa Tsito manina dia safotra. Vonjeo! Vonjeo e! Lina a! Tena fifa mihitsy iny nisy mibata lasa nentina anatin'ny fiara nirifatra be iny. Tara akia tsika ry Lina a! Calme aloha ndry fa efa ireny manaraka azy ireny ny polisy e! Za tsy manaiky an'izany fa tsy maintsy manaraka koa e! Zanako anie iny e! Moramora ihany na dia izany aza sao accident eo tsika. Moramora ahoana fa raha tsy tratra intsony eo ireny dia ahoana izany? Very any izany ny zanako! Ka efa misy polisy anie ireny e! Inona ary ity sendotra be ity? Tsy matoky an'ireo aho e! Lany andro niresaka tamin'ireny aho no nahataraiky antsika. Ka tsy maintsy nazavaina tamin'izy ireo kosa anie aloha izay zava-misy e! Izay vao afaka miasa zareo fa aiza koa? Tsy hamelako ireo akia a! Inona koa ary ny ao an-dohan'ilay tsy resy tsy vanona iny? Matesa faingana. Calme hoa ndry! Ataoko ahoana moa ky no calme amin'izao zavatra misy iainako izao a! Aiza moa ny halalan-dry raha tena tsy resy tokoa ilay naka azy teo e! Ka iza indray ary hozy ndry e? Koa nga tsy hoe mamo izy moa? Hay tokoa moa! Shh! Dia iza anefa izany ny haka an-keriny an-janako io e? Tsy tsy resy ihany ilay teo? Vao main akia ka loza be izany e! Tsy resy tsinona rainy dia tsy atahorana fa raha olon-kafa dia raha olany ihany ny zanako. Sanatria finono mihitsy. Very akia za Lina a! Ary jereo tsara ihany aloha ny lalana e! Nankaiza izy teo ohatry ny tsy hitako tampoka izany. Eny tokoa akia. Ary sao dia mivily lalana fa tsy hitantsika? Shh! Fa maninona no ajanon'dry ny fiara e? Ndry, mitomany fotsiny izy marina. Very akia. Kay, aiza izany? Io fa kay ry dadatoa Tsito. Dadatoa Tsito a! Dadatoa Tsito, tsy maninona ianao? Fa, fa aiza ity toerana misy antsika ity ry. Fifaliana no anarako. Nentin'ilay jiolahy ireny aty an-trano tsy fantatro aty tsika. Hay jiolahy ireny? Tsy haiko fa ratsy jiolahy ve haka an-keriny antsika otran'izao e! Fa inona anefa hono no tadiaviny e? Tsika anie tsy manam-bola e! Sa ianao manana? Sa zanaka mpanan-karena be nga ianao? Non ka! Tena tsy haiko izay tadiavin-dry zareo. Loza koa ty ka! Zay aho zany vao tena tsy hitan'ny henonay intsony. Chut! Mangina aloha ndry fa aza mitomany e! Ary ohatran'ny misy olona tamy manantona aty izany an! Hay efa taitra ny vahiny ato. Ah, dia ny zanak'i Dada koa kay efa nifoha. Dada! Fato! Eh, ndry anie na ho aiza na ho aiza dia hitan'i Dada foana e. Tiako ny eo an ndry ry zanako e. Fa ahoana no. Eny hoa, mamo aho saingy mbola afaka miantso renfort ka. Tena diso koa aloha za tamin'ilay mamo e. Dia nanararaotra ery ilay zanako vavy a. Tena fetsy ndry ka, nanahaka ny renindry mihitsy. Zao anefa Eto anatrehako ihany fa tsy mandeha mankaiza. Tsy haninona ndry nefa aho e, satria zanako ndry an! Ary tsy maintsy tongako any Mahanoro ndry hiara hipetraka amiko sy Lala. Fa any amin'i Tsito kosa. Hay ve dadan-dry io olona io e! Dia nahoana no nitsoahan-dry? Ary fa iza ianao no toa mahafantatra anà ramose? Azafady. Ha! Fa tsy mahatadidy ahy tsony nga hono Ratsito ka a! Tena tsy tsy. Eny e! Nihena be tokoa aho noho ny aretina nahazo ahy. Averiko indray a! Tsy fahantrana no nampihena ahy fa aretina! Ohatran'ny fantatro tokoa aloha ilay feo fa. Aa, le rafin'ny lataloha lesy a! Tsy resy, tsy resy ve ianao? Izy indrindra. Dia nandoa be dada marina. Oay le ty e! Oay le ty e! Diovy kely aloha fa tena mbola tsy tena ça va koa anie za amin'ilay makafoka e! Dia mba hitondray rano aty koa. Merci elah. Dia ndana amin'izay miala any e. Aza mandeha lavitra fa sao misy ilaiko a. Aleo hidy tsara foana ity varavarana ity. Dia mbola tsy miova ihany ve ny toetra ratsin'ny lahy ry tsy resy a? Ary elah ka a! Nitsiriritiko foana ny alain'lah. Eh, iza no miteny an'lah hoe ento mitsoaka ny zanako a? Aiza koa ny alalako hoe zanak'ialahy io e! Raha fantatro aza izany tsy hanampy anazy mihitsy aho fa avelako ho faty tany io. Andray! Ratsy saina loatra ilay lahy sy ny tsy resy ray aman-drenin-dry ireo ry kala a! Zaza tsy. Fa iza no milaza amin'lah fa zanak'lalahy io e? Nga moa mbola tsy hain'lah fa. An! Fa zanak'iza? Oay! Zay aho vao tonga saina. Ary minona? Zay izany no nahatonga an-dry hitsoaka? Tena azafady akia fa tsy fantatro a! Tena ratsy saina anie ki io ry tsy resy io e! Aza manahy ndry fa hiaro an-dry hatramin'ny farany aho. Tsy avelako entina io izany ndry. Ko raha tsy elah no mandidy eto ko. Tsy hanaiky tsony aho ry tsy resy fa hiady aho. Elah foana no nanimba ny fiainako hatramin'izay. Noho ny nataon'i Lany no nampisaraka anay sy Armine. Inona akia ny hidirako? Elah no te hisaraka aminy ihany ko zany no omeny latsiny e! Elah no nanolana azy e! Ie, zany mihitsy lty a! Zany ny alehany rehefa tsy manaiky moramora lty a! Tsy vanona elah! Otry, fa inona koa izany ohatran'ny mitabataba any ivelany any izany? Andraso hoe tazaniko eto amin'ny varavarankely eto. Oay le ty e! Tena polisy ireo! Efa manodidina ny trano hono ry zareo izany. Tsia! Ahoana koa ary no mbola nahitan-dry zareo any taty ihany e? Nefa efa narianay tany amin'ny lalan-kafa tany mihitsy ireo alina. Shh! Ô ry. Inona no ty? Ay! Ay! Ah! Ary toa mamely tampoka. Kay! Tokony mifatorana koa anie ilay ty fa ry zalahy koa ohatry ny miraikiraikitra. Iny koa tatazo e! Ay ilay ty e! Maty aho! Lamosiko! Tsy hanaiky an'izany kosa a! Maty elah anio! Seray lesy maty eto tsika selah! Kay! Andrikaky o! Tena miady be reto! Dia inona ny ataoko? Ny trano ty mihidy be! Any ivelany any koa mitabataba be mampatahotra! Oay! Misy feona basy mipoaka izany! Andrikaky o! Inona re ty e? Mama! Tena misy feom-basy izany ry Lina a! Sa inona izany? Io indray ndry fa taitaitra be. Ndry ange efa tenenina hoe andao hody fa mbola tsy mety ihany e. Efa hoe avelao ny polisy hanao ny asany. Avelao ny polisy hanao ohatrin'ilay asany tamin'ny alina iny e. Nefa isika roa ihany nahita ilay toerana niafenan'ilay jiolahy fa ry zareo very tany. Raha tsy nanaraka tany izany isika roa dia tsy hita ity toerana ity. Eny e, ary raha tsy nijanona tety akaiky tety koa isika roa dia tsy hita ireny. Olona fetsy ratsy e. Hay mody naman'ny hafa ihany nataony nenjehan'ny polisy tany fa ry zareo mivily lalana dia miverina kay. Tena fetsy a! Soa ihany fa hitantsika roa satria nikikiky fifa. Dia inona izany ary ny ataontsika roa e? Tsy hanakana an-dry intsony aho izany. Aza omena tsiny akia za fa mafy ne zao iainako zao e. Eny hoa, tsy omeko tsiny ndry. Hum, dia inona hoa ny atao? Tsy haiko akia. Matahotra aho. Tena jiolahy gaigy be angamba le ao. Sa hanantonantona kely ihany tsika? Le polisy nefa anie efa niteny hoe tsy mahazo manakaiky anazy tsika e. Sady raha tena feo am-basy tokoa le teo dia mety hanahirana raha ho eny tsika. Dia inona izany ny atao? Manahoana ary ilay zanako any? Mitonia foana aloha ndry e! Dia mivavaha ihany koa. Oay! Toa mafy be daholo na ny varavarankely na ny varavarambe e! Inona re izany ny ataoko e? Eh! Eh! Mba ok izay ka! Aza miady intsony nareo! Oay zalahy e! Oka moa izay e! Dada! Raha tena tia anah ianao dia ok izay hoa! Dadatoa tsy hita hoa! Oka moa izay azafady e! Tsy misy miala amin'lah zany eto e! Ka koa misy miala amin'lah eo e! Efa ela ny niandrasako an'lah. Ianao ary ty efa maratra beko. Ka tsy misy manaiky resy zany eto e! Ka ho fay elah androany e! Nga mbola tsy hainao tsara hoe tsy resy ny anarako? Tsy resy! Tena aoka lesy zay ry tsy resy a! Tsy te hiady amin'lah tsony aho e! Satria matahotra elah? Mba aoka lesy zay fa elah azy ty efa tena maratra sady tsy afaka tsony ko! Tsy afaka tsony? Ha? Tsy afaka tsony ahoana? Tsy resy! Fa nga dada manana basy? Tena izy ve iny? Tena izy ity! Ary, ary ho apoakako kely ity amin'izay fantatrareo tsara hoe tena izy. Zany! Ah! Oay! Tena sarotra ity zaza ity marina! F'ialahy ve adala e? Zay dia napoaka tokoa! Ka za tsy mianiany raha tsy ito ah! Ary avelao an'lah zanako! Ka olona safotra ve ho avelako e? Ka zanako olo ty io ah! Tsy kitikitian'lah! Ao ialahy hikarakarako azy! Miala teo alah! Elah za hila tsy ho tafatsangana ko! Mba aoka moa lesy zay ry tsy resy a! Inona ary ty? Ty zaza ty jerena! Inona koa fa moa tsy zany ny ataon'lah e! Mba elah! Polisy, apetraho ao ambany iny basy iny dia ambony ny tanana. Efa azo babo daholo ny namanao Andriamatoa fa aza mahery fihetsika intsony ianao. Araho moramora fotsiny ny teniko. Apetraho iny basy iny a! Aa! Mba apetraho lesy iny a! Eh, iray volana sahady izay ny lasa taorian'ilay trangan-javatra iny. Iray volana ihany koa izay nandefenana an'i Tsito. Notifirin'i Tsiresy manko hono Tsito. Noho izany dia migadra mandra-pahafatiny any an-tranomaizina Tsiresy noho ireo heloka marobe vitany. Hay ka mpanao aferana taovan'olona koa izy kay e! Ary saika hangalany taova ny zanako. Asa. Variana be neny! Fifa! Fa maninona neny no manganohano? Tsy maninona akia. Mbola foana amin'i neny foana aho hatramin'izao. Izaho izao raha mba nanaraka ny tenin'i neny an, dia tsy nanamafy loha be koa an, dia tsy nitranga ilay zavatra tamin'ireny. Angamba mety tsy ho maty dadatoa Tsito. Fa tsy efa vita ve izany resaka izany e? Tsy maninona anao aho fa aza manahy. Ny an'ny sisa no tandremana. Izany ny zanako a! Misaotra Neny a! Mifankatia be an! Atilina! Ohatry! Ary avy aiza ny nidiran-dry teo? Teo am-bavahadiko taiza indray ary? Tsy nidy ilay izy dia niditra fa nareo tsy mahay ny sonnerie mihitsy. Efa ela be any tao. Raha mpangalatra efa nanahirana. Hay ato kay ilaozanareo mianaka mifampitositosy eto an-jaridaina eto. Ndao amin'izay re hiaraka aminay taty e! Fa ho aiza akia? Andeha hitsena ny zandrinay any am-pianarana. Hum? Zandrinay? Ie. Nga moa ndry manan-jandry akia? Ie. Any moa leny ô! Etsy Tohaina akia izany a! Ilay zanak'i Tsito ve? Hum, natsangako anie izy e! Hay ve! Efa vita daholo ve e? Tsy misy adino? Tsy misy ry Neny a! Efa ok daholo daholo ny entana sy citoyen. Any moa zandry ô! Ny ahy koa efa vita a! Afaka manainga amin'izay tsika. Ndao amin'izay ary e! Ouii! Ary mba ahoana marina ny fianaran-dry ity ry Fifa? Amin'ny herintaona mihitsy aho vao hianatra dia amin'ny herintaona. Tsy maninona an! Izany ve? Ie! Courage akia! Ndry koa ne olona mahay sady mbola tsy tara e! Ihany hoa ry tatiko. Ary tsy tohina toa tsy miteny mihitsy e! Olona saro-kenatra be io, jereo, tsikitsiky fotsiny izy. Mahafinaritra kosa aty amoron-dranomasina aty ry Neny e! Sa tsy dia misy olona mihitsy? Misy rivotra mitsotsoka be mahafinaritra, tsy mafana be koa ny kay aty fa mbola izany fotsiny ny resaky ny olona ko! Ee, sendra nangatsiatsiaka akia tsika. Ary fa maninona neny ko? Fifa! Avia eto akaiko aty ianao. Fa misy inona ry Neny a? Oay! Dada! Tsy resy? Izy indrindra e! Fa maninona aty ianao? Fa nga ianao tsy nigadra? Fa zao efa hitanao zao ko mbola anontaniana ihany e! Fa mbola inona ihany ianao ry tsy resy a! Aza korontanina intsony izany dada a! Neny hoa! Neny! Tsy manaiky an'izany aho fa tsy maintsy korontaniko nareo e! Aza manantona anay ianao a! Tsy resy! Vonjeo! Neny! Neny! An! Ohatry! F'angaha, f'angaha nanofy ratsy be nga Neny? Soa ihany fa nofy. Eny akia, nanofy ratsy mihitsy aho. Aa, ao aloha ny miarina dia ndao hisotro rano e! Hay io misy kay io misy rano, ty! An, merci. Ary aiza Tsitohena sy Lina? Misakafo any efitra fisakafoanana ao zareo. Hiantso anao hisakafo maraina ange ny nalehako aty e! Ka ianao mbola natory sady nanofy ratsy dia nikikika be foana. Izany ve? Ie. Ka nanofy an'i Tsiresy akia. Asa aty Majunga koa ve anie dia mbola manofy an'izany ihany a! Aa, haninao sakafo ka! Sa ianao tsy noana? Sady matsiro be mihitsy an'ilay crevette ao an! Hay! Andraso vetivety ary aho fa ho avy aho e! Aza ela an! Bonjour akia! Ary ohatry ny malomaloka endriko ndry izany? Avy nanofy ratsy io ry Tadidy amin'ilay voaziko tao an! Nanofy an'i Monsieur Tsiresy hono! Monsieur Tsiresy? Tsy te hiantso an'izany hoe Dadantsoa mihitsy aho Taty a! Miaiky koa aho izay. Oay, manino nge telephone neny e? Mba atolory aty hoe io azafady e! I? Merci. Allô? Eny tompoko. Ah, salama tompoko ô! Aha, inona ny vaovao? Hay! An? Oviana? Eny ary e. Misaotra nampandre. Veloma. Fa misy inona akia? Maty hono akia tsy resy a. An? Lalany ny antso ahy teo fa maty alina hono izy. Ndray akia. Mampalahelo indray izany. Fa naninona hono izy e? Humm, dia tsy haiko fa izay fotsiny no teneniny teo dia notapahiny. Za aza saika hiresaka taminy nefa tapaka ilay antso. Hay ve nareo roa miresaka e? Humm, nahazoany numéro-ko aza tsy haiko akory fa dia gaga aho. Oudry, fa maninona Fify e? Ok izay zanako a. Mangina akia. Mba manana dada ihany ve fa mihetraketsaka izay de nialako ihany tsy nahalala anazy ka. Efa lasa izany e. Mangina ianao. Ok izay sao dia harary eo indray. Ka tsy hidina handevina ny rainao ianao izany? Tsia, mbola ratsy toetra be iny. Rainao foana anie iny e! Avy mandevina tsika dia miverina raha mbola mazoto ndry. Zany? Ry dada koa zany efa maty avy dia mbola mahita higafina eo amin'ny fiainan'ny olona foana. Ty vava ry Fifa a! Ka hita fa zako. Velona izy ve rangahy ihany nanaovany antsika. Dia maty izy mbola tsy afaka hanao vacances am-pifaliana ihany tsika. Ok zay hoa! Azafady Neny a! Ny ahy moa tiako a!